Tompolasy tombovavy tafarakisika ato anatin'ny miara-manonja MPS Radio Mada amin'izao andro vaovao izao talata 9 Desambra 2024 anterina ny arabo ambampirarintso antsika mianakavy arahaba tsy misy anavahana arahaba ny manjakamiadana samy mahazo ny nafalo hatrany ampitan'ny ranomasina rehetrarehetra any. Isaorana ianao izay mahafohy fotoana amin'ny fanarahana nyity miara-manonja MPS Radio Mada ity satria izany ihany koa dia midika ho fifamatorana, midika ho fametrahana amin'ny tena hoe mazava-dehibe ny raharaham-pirenena, raharahan'ny malagasy, raharahan'ny firenentsika amin'ny sehatra maro lafy ka izay le hoe fanarahana ny vaovao, fanarahana ny zava-misy, fanaovana ny famakapakana isan-karazan'izay no atao hoe mampitombo ihany koa ny firehetan'ny fitiava-tanindrazana ao anatintsika mianakavy izany. Akoatra an'izay dia isaoran'ireo teknisiana marobe izay miara-misalahy eto amin'ny MPS ao amin'ny Radio Mada amin'ny fanatanterana izany an'ity fandaran'ity raha tsisy endrzareo reo dia tsisy raharahavanina eto fa dia inona moa no atao eto raha tsy eo ny teknisiana ka eo ny teknisiana eto amin'ny Foibe, eo ny teknisiana miparitaka manerana ny nosy any amin'ny faritra rehetrarehetra any. Ho anareo any ampitan'ny ranomasina moa zany afaka manaraka amin'ny Facebook sy ny YouTube ianareo arakarak'izay atao hoe fomba hahafahana manaraka an'izany. Ny eto toerana eo ihany koa zay ny Facebook sy ny YouTube fa eo izany ny Radio Mada sy ny MPS Radio ary ny fahitalavitra MPS. Iny tsefatsefaneny moa indraindray tapaka ny jiro, indraindray rano maisatra ny connexion sy ny sisa zany tsy maintsy atrehana daholo fa ny voaray aloha zany dia voaray, ny tsy voaray dia afaka jerena amin'ny fomba hafa ihany koa amin'ny fotoana izay manaraka izany fa iny moa zany arakaraka ny zava-misy iainany tsirairay ihany ny momba an'izay. Akoatran'ny izany resaka raharaham-pirenena isika na eo ara baolina kitra amin'ny mondial ny Qatar izay arahany be somara arahany izao tontolo izao, io moa be dia be ny zavatra mitranga any fa eo ny baolina fa eo ihany koa ny zavatra izay azo akana lesona tsara mihitsy amin'ny hoe fomba fiainan'ny olona any, fomba fiainan'ny vahiny, fanarahana ny fepetra sy ny lalàna any Qatar, any tanin'olona any, ahoana sy ahoana ny fandehany, ahoana ny resaka kolikoly satria ity mondial ity ny tena anisan'ny hoe maloka indrindra raha teo amin'ny fanomanana sy ny fikarakarana satria tena nanjaka ny kolikoly. Anaran'olona ambony maromaro no voatonona tao anatin'izany ary rehefa miatra ny sazy zany ho an'ny zaza ohatran'ny Platini, Roger Blatter sy ny sisa zany rehetrarehetra zany no iainana ao anatin'le izy ny lalàna ny Qatar tena enjana be na ny fomba fitafy, na ny fomba fiaina, na ny fahadiovana, na ninona tsy maintsy manaraka ny lalàna. Mety aminao any amin'le tanin'olona dia makany ianao, tsy mety aminao dia mijanona fa lasa gadra fotsiny na andolamandy izany ary be fa betsaka ny nandolamandy. Zay ny momba an'iny baolina mandeha fa ny raharaham-pirenena ihany koa dia tsy maintsy arahana akaiky dia akaiky zany ny eto amintsika fa tsy hoe lohambaolina fotsiny dia any amin'ny baolina dia zay fa ny raharaham-pirenena ihany koa tsy maintsy mandeha hatrany zany ny fanarahantsika azy. Raha ny zavatra nisy eo aloha zany tato anatin'ny 420 ora, 720 ora tao anatin'ny 2 andro nanomboka tamin'ny faran'ny herinandro teo hatramin'izao talata izao dia maro ny nitranga. Io moa zany tsy misy hoe tony amaivana na tony hoe manandanja kokoa fa maro no nitranga ary samy manana ny tena hoe lanjany ireny toe-javatra nitranga ireny. Eo aloha zany ny resaka hoe fiomanana amin'ity resam-pifidianana ity, ahitana ny tsy fahatombanana isan-karazany eo amin'izay le hoe fikarakarana ny fifidianana filoham-pirenena tanterahana amin'ny herintaona izay efa akaiky anie zany, efa tena akaiky mihitsy kanefa dia miseho ny tsy fahatombanana isan-karazany matoa misy mifimenomenomana etsero dia misy dikan'izay ary eo anatin'izany no anentanana ny olom-pirenena amin'ny fandraisana andraikitra mba hijoro tsara eo ihany koa ny fahasahiana tsara manoloana ny
zavatra tsy manjary manodidina ny hoe momba n'izay fiomanana amin'ny resa-pifidianana izay zao mantsy le izy misy guerre de communication amin'izao fotoana zao amin'io raharaha io misy guerre de communication inona dikan'izany misy fampitam-baovao sy tontolo-pifandraisana izay mananika any amin'ny seha-piaramonina isan-karazany amin'ity resaka tontolo-pifidianana ity zany hoe misy vaovao zany na zavatra ambara mitosaka atosaka anenevon'ny fiaramonina de isan-karazany reny hoe fanatosahana hevitra fanatosahana vaovao ireny zany de ilay fiaramonina amin'izay fotoan'izay miaino dia mandinika an'le izy ihany koa ary le olona ao anatin'ilay fiaramonina eto Madagasikara je tsy mitovy ny fomba fifandraisany an'ireny vaovao sy ny zavatra rehetra zay atosaka eo amin'ireny tsy mitovy io le antsoina hoe capacité d'écoute le fahaizana miaino zany tsy mitovy fa misy ny mandray aloha dia misy ny hoe mandalo fotsiny misy tena tsy mandray mihitsy zato isan-jato fa miditra ato dia mivoaka ty amin'ny sofin'ilana ity zany antony rehetrarehetra zany no ilana ny famerimberenana foana ny fanazavana foana satria tena ilainy zay amin'izao vanim-potoana izao raha misy ny fanazavana amin'ny tena hoe hevitra mitombona hevitra tsy miolakolaka izay no tena izy zany nytiako Madagasikara zao manatanteraka ny andraikiny izy tarihan'ny président Marc Ravalomanana manao ny fanazavana ary tena hoe tsy mandriandro tsy mandrialina mihitsy manazava amin'ny vahoaka malagasy hoe zao aneny tena fandehan'ity raharaha eto Madagasikara ty raha tontolo-pifidianana inona daholo le efa nahavoa tany aloha tany inona ny zavatra tsy nety ahoana an'ireny doublan reny efa nitranga tany aloha tany de mbola hiverina ihany ve amin'izao refonte totale natao amin'izao fotoana zao milisy mpifidianana dia misy ny tsikera isan-karazany misy ny tsy hoe indro kely tena indro be mihitsy vao miainga vao firy volana zay dia efa hita ny atao hoe tsy fandehanan-javatra amin'ny lafiny maro tsy misy fironiny zany misy ny interview ataon'ny mpanao gazety eto amin'ny MBS sy eto amin'ny Radio Mada voamaly zao no nandrenesantsika tany anaty fampahalalam-baovao ny MBS tany ny zavatra mitranga eny potony tsy hoe ty ambony latabatra ty tsy hoe miandriandry tatitra fotsiny am'izay solotenany rehetrarehetra any zay tompon'andraikitra am'izany karakara amin'io hoe miandry tatitra de hoe aiza ny anareo ahoana ny avany ananina any inona ny zavatra mitranga tatitra ihany ny ataratasy ihany fa inona le tena zavatra mitranga any tokantranon'olo any misy tokantrano tsy andalovany misy hoe ataovy sy hoe peonsony eny tany anaty vaovao zany misy ny hoe rehefa tsy tratra ny olona tena feno ny olona am'le tokantrano de mandana makary tsy hitan'le olona tsony izay atao zany ve ny fomba fiasa nefa de hoe tena zavatra goavana be ka ao anatin'izay zany de mandeha foana ny fanazavana zay manana andraikitra am'izay tokony azavaina ary le fanazavana de fanazavana mitombona sy fanazavana marina fa tsy fanazavana fanadiovatena na fanazavana fialana bala tsy zany zao nefa rehefa mandeha zany le fandefasana ny fanazava-kevitra misy fanazava-kevitra be deaibe zay le tenentsika hoe misy guerre de communication am'izao fotoana zao misy fanazava-kevitra be deaibe zany mitosaka eny anivon'ny olona mitosaka eny anivon'ny fokotany mitosaka eny amin'ny fiaramonina amin'ny ankapobeny eto Madagasikara misy fanazava-kevitra maro be de ireny fanazava-kevitra eny samy manana ny mazava loatra ny hevitra finosiny sy ny tanjona ao ambadik'ilay fanazava-kevitra raha ty amin'ny tiako Madagasikara zao no resahana raha zay no raisitsika ohatra mazava tsara ny an'ny tim mazava tsara mihitsy de hoe mandraisandraikitra ianao olom-pirenena arao maso izay azo araha maso rehetrarehetra ary maily foana amin'ny zavatra rehetra manodidina ny fikarakarana ny tontolo-pifidianana
ngezabe zany a raha izay fitenena ny tim zay ane ny tena hoe raisina mahitsy hoe mailo masami mailo amin'ity raha ty iza ny tokony iteneny zany ny fanjakana ny tokony iteneny zany raha ny tena izy ny seniny tokony iteneny zany zay ao anaty tokotambe ny fikarakarana ny fifidianana no tokony iteneny zany hoe sami mailo diozany sasany hoe tsy izy hoe de iteneny zany satria ohatrany hoe lasa mitsikera-tena raha miteny zay nefa raha hoe fijoroana amin'ny fahitsiana dia afaka miteny zany tsara mihitsy ny eo anivon'ny fitondrana satria misy ny ainao manjery mpanjakana egalina ainao manjery mbahoaka zay le izy dia ny fitenenana ohatran'izay filazana ny zavatra mahitsy a fanabiazana ane zany ary io fanabiazana olo-pirenena io anisan'ny nanontanian'ny sadeka io fanabiazana olo-pirenena io manodidina ny tontolo-pifidianana nanontanian'ny sadeka io hoe ahoana ny fanatanterahana amin'ny momba zany satria na ahoana ny aty amin'ny fifidianana ane iny zany efa atao hoe fanatanterahana ny fifidianana le mandeha le mandatsabato any amin'ny biro-pifidianana de le mandatsaka vato ao amin'ny urne reny zany a efa atao hoe fa aty amin'ny farany reny amin'ny tontolo mpifidianana zany amin'ny fanatanterahana fifidianana fa melohan zany rehetrarehetra zany melohan'ny anaovana ny lisy-pifidianana sy ny sisa misy fotoana ary ianao raha anao fanabiazana zany fanabiazana olo-pirenena zany tsy zavatra maivana so de averiny sasany hoe ohatra mampianatra matematika sy fizika sy histo-géo sy français sy anglais sy malagasy izy ty sy SVT any am-pianarana fa tena goavana be zany ary mitaky zay le tena zava-dehibe zay mitaky fotoana ny fanabiazana olo-pirenena ary io ny tena hoe faratapiny raha mbola miteny sika hoe firenena demokraty fanabiazana olo-pirenena tenenina foana zany tokony atao zany sy sisa fantatra lisy fa tokony atao fa rehefa manelingelona zay hoe tombontsoa any ambadimbadika any ho an'ny sasany zay manana eritreritra an'izany de tsy miditra lalina am'izany izy fa ny mahamaika de ny hoe ahoana ny songadinako ahoana ny lazako amin'ny vahoaka malagasy sy ny ekipa zay miaraka amiko fa izay de tena manao zavatra amin'ny fikarakarana ny fiainam-bahoaka amin'ny fikarakarana ny fotodrafitrasa amin'ny fananganana an'izao zao zay no atao hoe mahamaika zany ho an'ny sasany ny filazana tena io moa le tenena am'izao fotoana zao hoe oeraoera teny avy any aloatra any mantsy io oeraoera io de mbola misy teny anankiray ihany ko fanaraka am'izay fameno am'izay le hoe oeraoera zany hoe matikambo rainy dedaka fa misy ihany ko le teny anankiray hoe balaoasy mbola fiteny avy any aloatra koa io manao balaoasy fotsiny dikan'le balaoasy de zao hoe be resaka fotsiny be de be fampanantenana nefa tsy manao akory inona fa tsy zany mihitsy mitranga am'izao fotoana fampanantenana foana fampanofisana foana taizaina le malagasy itsiritritra ny any ivelany itsiritritra ny any ivelany tononona daoly ty anara-tanàna any ivelany ty zany akory tsy midika hoe tsy mety ny hoe mba mijery ny ataon'ny olona fa le hoe fakatahaka makatahaka amina sehatra zay idirana rehetrarehetra de tezaina ilay malagasy akatahaka ny dikany makatahaka de tsy mivaky loha fa ny hafa ihany no amboamboarina eo de hiezaka zany mba hoe anao amin'ny tontolon'ny fanaovan-gazety moa misy an'izany koa le hoe plagiat teny italianina izy io raha tsy diso ny fitadidianay plagiat de any amin'ny ordinatera any koa misy teny ampiasaina za tsy tenen'le izy fa itsika ny tiano tenenina fa de resaka hoe makatahaka zany foana no mahamaika nefa ny ianao eto tsy voakarakara ka ny tiano tenenina zany de hoe mandeha ny fanatosahana hevitra isan-karazany am'izao fotoana zao
eo amin'ity tontolo mpifidianana ity de tonga ny vahiny avany tsika moa tena hoe vazaha fa misy koa ny vazaha fotsiotra fa rehefa nivelany tsika de atao hoe vazaha fa misy koa ny vazaha mainty fa na vazaha mainty io na vazaha fotsy io na vazaha mavo io de hoe vahiny zay tonga izy reny avany jereto amintsika de mody fanontaniana no apetrany fanontaniana maromaro ahoana ny momba an'izao ny fanatanterahana n'izay asa tokony natao zay antaniny reto vahiny reto antaniny reto sadeky reto zareo ne tsy niteny hoe ahoana ny fanatanterahana ny fanabeazana ny olom-pirenena hoe de ahoana ny momba famatsim-bola ny atoko raha zay fotsiny raisika ny atoko sy ny mpilatsaka hovidiana tsy zay fotsiny ny antanin zareo fa misy question de temps io hoe nanomboka oviana no nanaovana an'izay eo tsika fa kofona satria ne misy olo-tena an'ireny eto misy olo-tena firenena mikambana eto misy olo-tena avy any amin'ny le rafitra isaparitra hoe sadeka eto misy eto ny mpamatsy vola misy eto vondrona Europeana ny banky iraisam-pirenena ny FMI ny masevo maro isan-karazany misy eto dia reo le sefosefo any ambony any zany avy any Afrika sy ny sisany tonga eto izy amin'ny fotoana zay atongavany eto zany hoe tsy de hoe mampiomana lava be atonga zao ny sadeka tonga eto de tsy hoe ny seny ihany no ndresahany akany amin'ny seny izy satria ny seny zany no rafitra mpikarakara fifidianana normal be zany de miteny ny seny zao le sadeka nefa tsy efa mahafantatra de melo satria misy solon-tenany eto efa fantany efa manana donné izy any amin'ny fa ianao no anontaniny ahoana ianao zany ny tiany teny de ianao zany anontanina milaza hoe efa mety tsara ka fa tena mezaka tsara ka azao ka mampiasa logiciel loatra zao zay ka oy sisy eo lasa ndray le sadeka manontany ny RMDM mari de lasa ndray ny sadeka manontany ny atoko politika manontany an'izao zao zay hoe tena hoe manana andraikitra am'le tontolon'ny fifidianana tsy azo amidy zany ny eo amin'ny sehatra raisam-pirenena tsy azo amidy hoe tsy azo hoe ahodikodina mety mieritreritra ny sasany hoe so de everiny fa hoe mitovy amin'ny zay malagasy sy nahita fianarana ny any amin'ny sehatra raisam-pirenena any so de everiny sasany hoe mitovy amin'ny hoe tsy mara-baovao ny rafitra iraisam-pirenena toy ny sadeka sy ny namany mahalala noho ny fantatsika rehefa mizahatra mitranga reto tena voamarika zany mizahatra mitranga eto Madagasikara ohatran'ireny tany Kongo le ty fitrolony reny ny eto Madagasikara izay mpanao gazety ara eto Madagasikara ny fianakaviam-ben'ny mpanao gazety eto Madagasikara na ny gazety hoe momba fitondrana na amin'ny manohatra ny fitondrana fa hoe fianakaviam-ben'ny mpanao gazety tsisy anavana mbola tsy maharaka n'le zavatra mitranga mpanao gazety any Paris any no efa miteny hoe zao ny mitranga any amin'izany Kongo zany zao hitanareo zany fa ny any ivelany ara maraka kokoa noho ny eto amintsika satria ny endrareo malalaka ny fomba afahana miasa manangona ny vaovao malalaka ny fiatrehana an'izay hoe asa amin'ny fikaroham-baovao izay fitaovana ihany koa moa efa afoleta be ny endrareo zany amin'izay le fikaroham-baovao izay ny teknika moa zany iny eo ihany koa ka zay le izy de samy milaza an'izay lazainy zany amin'ny zao fotoana zao samy milaza an'izay lazainy fa ny olona manoloana an'izay zavatra rehetrarehetra tonga any apototsofiny any sy izay zavatra rehetra zay tenenina any de ny zavatra hita kosa aloha ankehitriny efa tena tsy azo amidy zany tsony olo ary misaina io malagasy io misaina ny malagasy misy mieritreritra mantsy any ambadimbadika any hoe ohatra hoe ny eto Antananarivo renivohitra ohatra hoe ny any amin'ny faritra iva tsy tiana mihitsy ary tsy mety mihitsy ny filazana hoe ambany tanàna ahoana satria le teny hoe ambany tanàna ohatra misy fanambaniana zany fonosiny levitra
tsy fiteny zany fa hoe misy ny iva toerana am'resaka relief io a dia misy ny atontony de misy ny avitoerana zany zay ny eto Antananarivo de mety mieritreritra ny sasany hoe ny ponina izay miena amin'ny faritra iva eto Antananarivo dia mbola mitovy amin'ny tany amin'ny 7 sy 4 arivo ihany ny fomba fandraisany zavatra, ny fomba izay hoe fandinihan zavatra, mety mbola misy mieritreritra an'izany a fa zay eto samy teny mihitsy fa tsy mitovy amin'ny tamin'ny atao hoe fomba fandinihan zavatra tamin'ny 7 sy 4 arivo ny am'izao 2020 sy 4 arivo zao raha tsy minona reo de ndana makany tany nefa nisy tompon'andraikitra hoe nanontany hoe manao fanadiadiana zany momba ny resaka vidin-javatra sy ny sisa le any amin'ny fatra tany amin'ny sotry iny aloha tsorona tany amin'iny sotry mantsy malalaka be de niditra tany anaty mpivarotra rehetrarehetra tany le olona zany efa tena sahirana amin'ny fiatrehana ny fiaina de hoe ahoana ny tony nisy voatoraka voatabia tao zay tsy teny zavatra betsaka eto nisy voatoraka voatabia tao ary ny afara tamin'ny fametram-pialany lay tompon'andraikitra mihitsy hoe izay le midina sur terrain no ohatra mahazo loza manoloana an'le olona fa ny any am'brao any zany de any fotsiny ny any am'brao hoe ndana makary fa le midina eny fotony mihitsy no mifanehatra am'lay olona zany de tratra nitoraka voatabia zany tsy haitsonina loha le voatabia sa tsy loha fa zay no zava-misy zavatra nisy de hitantsika am'zany hoe manahoana zany le izy satria le olona efa tereniny fiainana dia ato nefa zany no fanazavana mety hoe tena miezaka zao tena ao anatin'ny fampandrosoana mihitsy zao hoe IEM PEM sisy zao ny drafitra tenenina daholo ty zavatra rehetrarehetra ty nefa le fampanantenana atram'izay so de tsy fantatra ny sasany ary fa tadidin'ny olona ny reny arina misy arany atao hoe manadinidino de moro zao ny fitenenana any amin'ny kilalao misy an'izany hoe manadinidino misy ny horonan-tsary misy ny horonan-peo misy ny vavolombelona mijoro hoe tena niaina n'lay raharaha de mbola afaka miteny hoe zao anie tena zavatra nisy na ao ara miezaka manarotsarona l'izy ka ny tiana tenenina de hoe io malagasy io am'izao fotoan'izao efa tena mandinika io fa tsy hoe mieritreritra ianao hoe tsy pazanao kely en'izao izy de tonga de hoe anaraka anao fa malagasy koa aloha maime tsara velantsika io zany toetrany raha miteny hoe malagasy de ny tena ao anatiny ny tena isika menakavy zany voafoaka ao anatin'le hoe malagasy ary ny vahiny no manamarika an'izay malagasy rehefa tena diniana ohatrany tsy mba tonga de mahitsy zany fa ohatra miolakolaka zany eo ianao atsarainy fa rehefa tsy ambadika azy ianao fosainy aratsiny hoe tsy iny koa ny ohatr'izao ino ohatr'izao zany moa zany zavatra miseho any anaty fiarahamonina any zany fandraraha-pirenena tompoko dia tsy maintsy mandeha amin'ny zavatra mahitsy sy mangarahara tsara ka sao de misy mihevitra hoe am'izao fotoan'izao fa tena miomana mafy mihitsy amin'ny fifidianana manangombola zay nenina tonga ny sadika iteny hoe ahoana tsara moa ty resaka vola ampiasainy ty matoa izy miteny an'izay le vola ampiasaina kandida vola ampiasaina ny antoko politika io araka ny teny président Marc Ravalomanana manana hoe vola samy manana fa nisany tsy mitovy marina mihitsy zay fa rehefa hiatrika an'izany fiatrehana fifidiana zany propagande sisa ahoana tsara ny momban'io raha ohatra tsika tena hoe firenena manaja ny demokrasia tena izy tena hoe firenena demokraty dikan'izany zany tokony hitovy ny sens ao anatin'ilay fifaninanana satria le fifidianana fifaninanana ohatran'ireny le manao atletisme reny amin'ny gym baka sy BBC reny fifaninanana io de mitovy ny mpianatra ny sens ao anatin'le izy fa rehefa avandray hoe ratsy fiomanana ny sasany manao voky be de torana rehefa tonga eny amin'ny arrivé
Ny sasany tsy ninan-kanina mihitsy de vao tsy miainga de fa torana, ny sasany sepitra, tsy ampy entraînement. Fa raha hoe le sens amin'ny ankapobeny de tokony hitovy zay satria mitovy ny fiaingana sy ny fepetra isan-karazany fa tsy hoe fepetra ho an'ity hafa, ny fepetra ho an'ity mpifaninana ty hafa de ohatr'izany mihitsy zany io toe-javatra io. De matoa sady eka manontany hoe ahoana le fampiasam-bola amin'ny resaka fifidianana ho an'ny atoko zay kandidany misy zavatra hitany eo. Ka sao misy mieritreritra any ambadika any hoe angonina daholo aloha vola arak'izay azo atao de rehefa tonga le propaganda de atosaka am'izay tonga de atsipitsipi fotsiny ny ino ty atsipitsipi fotsiny ny t-shirt nisy an'izany tam'ilay propaganda tamin'ny farany teo. Tonga vany le camion de atsipitsipi fotsiny zany sinsisa vola vaiza daholo reny. Vola vaiza daholo reny. Spectacle tonga de tsy akijanona natao man'ny olona sinsisa. Misy kandida mba manao ihany fa difitra. Fa tonga zany de hitanao hoe itony tena manana de itony zany manana fa kely satria iny zany tonga de vakina fotsiny iny ety ivelany ety. De misy miteny ka izy tsiny efa niomanako, efa niomana efa ela. Niomana ahoana? Niomana ahoana? Amin'ny fomba ahoana no hoe azahoana ny lay vola vaiza sinsisa. Amatapitrisana amina miliara no lany vao mandeha fotsiny, vao miainga fotsiny le propagandy tonga de fa hita. Ianay moa zany masona mpanao gazety, tsy voazay akory ny mpanao gazety eto Madagasikara no hoe niaina tao anatina fifidianana tao anatina propaganda fa ny mpanao gazety vao miainga fotsiny ny atao hoe fetsiketsehana isan-karazany tonga de fantatra hoe tsy misy an'izao zany vao miainga fotsiny vao fofopofony fotsiny de fa zao. Sasany tonga de mandrakotra amin'ny plateau any amina télévision isan-karazany any amin'ny tsy miankina da ohatrinona ny plaza horerana reo, ohatrinona zao tonga de ohatrinona. Tsisy ady varitra io fa tonga de zao haka ny hainao manjery tsy miankina ihany ko na izy io na iza. Io zany tsy resaka hoe manoana an'ity na manoana an'ity foto-kevitrina fa ny hainao manjery isan-karazany koa manana ny tarifany izy. Eo koa mba fanararotany ka. Dia ohatran'ny varitra rehetrarehetra. Iny tsy asiantsika resaka iny fa ato amin'le hoe fampiasam-bola amin'ny hoe Madagasikara mbola firenena marefo, firenena mahantra, ahoana ny misy kandida tonga de mipoerapoera be, tonga de moeraoera be, ahoana ny misy kandida manifinifa misiritsitrika kely ery, nefa le foto-kevitra, le hevitra zay atosaka any amin'ny olona fampanantenana pokaty. Ka iny mantsy tsy tena hita eo mandritran'le propaganda iny le fampanantenana iny. Ary io na fifidianana inona dia tokony hoe tena mitovy daholo zany ny sens ho an'ny tsirairay. Fa tsy hoe resa be fotsiny manoloana n'ilay zahatra mihitsy ka le malagasy tsy inona efa tena marefo sy ny sisa de omena kely an'izao. Zay olona rehetra avy any ambanivohitra aloha zay nanontaniana ka niakatra teto amin'ity miara-manonja MBS Radio Madady mipetraka teto amin'ity seza akaiko ty de samy miteny daholo tsy amin'ny fiatsaram-belatsia satria zay tonga de miteny hoe zay ao am-ponareo mihitsy tenenina. Misy ane olona avany lavitra be any, avany amin'ny faritra mena be any tonga aty, avany De Gaulle tanora anankiray zay nandeha avion izy aller-retour tseko 4 millions le volana lohany teo amba hoe hiteny aty amin'ny miara-manonja mba ilazana ny heviny de inona ny foto-kevitra iraisana, na ny avany Tuliara tonga teto, na ny avany Antseranana tonga teto, ny avany Morondava tonga teto, ny avany Betroka tonga teto, ny avany Fianaratsoa tonga teto, Tomasina tonga teto, ny akaikikaiky taty amin'ny faritra Analamanga ny to Anjorbe tonga teto ihany ko, ny tany amin'ny faritra Manakara iny tonga teto iny faritra Tsimotsananana iny, Antaniora Tabera Kristian mpiakatra eto zany avy any faritra Tsimotsananana izany tsy mahalala an'izany koatra RMDM zay Aindry Tabera Kristian Tsenjery zay zahatra mitranga any amin'ny faritra Tsimotsananana any, ny eto Antananarivo moa zany de efa mifandimby. Karazan'olona sy karazana mpiray tanyrazana eto Madagasikara lafo valo no efa
niakatra teto amin'ny miara-manoza teto ny avy any an-dafy moa ny diaspora fa misy koa ny tonga teto raha tsy tonga tery zareo de mandefa nyreny amin'ny alalana vidéo sy ny resaka teknôlôjia ireny de mitovy ihany satria zavatra tenenina no zavatra dehibe fa ny zavatra iraisana treto de ny hoe izahay tsy azo fitapitahana intsony izahay tsy azo anaovana balaoasy intsony na le hoe resabe zany izahay tsy azo avilivily intsony ny fomba fevitra sy ny fomba fijery de hoy zay nanontany hoe satria maninona reo no lasa miteny ohatran'izany satria fay izahay fay satria zay nanatena hoe zao nanatena anao an'izao hoe zao ny iova amin'ny fiainanareo hoe sinsisa manana programa tena milay be ahafahana manatsara ny fiainanareo hoe le fiainana anie tsy maintsy miainga any amin'ny isan-tokantrano inona ny vokany nandeka amin'ny mady koa no ano akanany vary zany inona ny menaka atao amin'ny sotro famarana menaka ny vary niakatra zao fa 700 ny kapoka tia Antananarivo nefa le tena mpamboly any ambanivohitra tsy mahita an'iny de zao zany zao de ahoana indray hanafatra vary indray nefa raha vao manafatra vary ianao dia tadio tsara fa mamelona ny tantsaha Vietnam raha vao manafatra vary de mamelona ny tantsaha ny Chine raha vao manafatra vary avy any velany de mamelona ny tantsaha any Inde mamelona ny olona fotsiny ianao nefa eto manana tambary midadasika be raha lasa amin'izay indray aloha le resaka raha vao manafatra misy mantsy fanazavana zay le tenentsika tany am-poalohany be de be amin'ny fanazava-kevitra tonga any amin'ny fiarahamonina any fa raha vao zay zao niraisana fotsiny hoe manafatra vary ianao de raha manafatra vary ianao zany de hoe akatahoana fotsiny zany reto vaoka malagasy tsy mihinam-bary reto fa hojerena fotsiny tsy maintsy manafatra vary isika zay no alefa n'le communication any amin'le vahoaka malagasy fa ny ato amin'ny manao ny tsikera mahasoa mitondra ny fampandrosoana de ny hoe raha vao manafatra vary ianao de lasa mipitrapitra lasa anjorom-bala ilay tantsaha eto Madagasikara fa lasa mamelona ny tantsaha vietnamiana ny indiana ny sinoa tsy haiko koa avaiza koa reny vary nafarana teto hatramin'izay reny ary le tsiron'le vary raha samy hafa mitenenina hoe vary tsisy atorany hoe fa tsy mahavoany vary gasy sy ny makalioka sy ny rojomena sy ny reny distre reny tsy mahavoany reny manana isika eto Madagasikara fa de rehefa tonga zany zao farany taona zao de anafatra vary foana nefa ianao minanana fotoana lava be nafana mikarakara n'le tantsaha zay ny tsy mampitovy an'ity régime ity tamin'ny fitondrana izay fandimby teo aloha resana tamin'ny fitondran'ny président Marc Ravalomanana tamin'izany tsisy délestage zany aza mandaingy raha misy samindrena nisy délestage tamin'ny andron'ny président Marc Ravalomanana toko ty tsisy an'izany fitaovana tena raitra no nafarana ary ny olona zay miasa amin'ireny sehatra ireny de tena hoe manana ny fahaizany ny amin'izao fotoana zao raha resaka fahaizana be de be no mametra-panontaniana tena mahay ve le tena misehatra amin'izy sa ahoana samy mahay tsy omena an'le toerana sahaza azy fa olona tsy mafehy an'le izy ny eo matomitranga izao zavatra rehetra tapaka lava orana kely tsy de makaiza de fa tapaka ao anatin'ray andro adon firy fimenomenomana foana no eno zany etsery de zay le foto-kevitra tiana ambara zany amin'ny hoe ny malagasy amin'izao 2020 sy 2020 zao zay ifarana tsy ela ny taona 2020 sy 2020 de zay to de samy teny fa efa mandinika amin'ny malagasy iza moa le hoe malagasy na ny nahita fianarana na ny tsy de afaka loatra tamin'ny fianarana na ny tena avaram-pianarana zay aloha tamin'ny fianarana indray zay ny eo mitoerana indray na ny any ambanivohitra ihany koa mbola misy sokajiny
misy ny mahira-tsaina, misy ny tsy de mahira-tsaina loatra noho ny antony maro samihafa, na ny vahoaka any amin'ny tontolo ambanivohitra zay maro anisa eto amin'ny firenena, na ny mipetraka andrenivohitra, mipetraka andrenivohitra koa mbola misy sokajany. Tsy hoe rehefa andrenivohitra de hoe bureaucrate daholo fa misy katrami koa ne eto e. Misy olona tsy anasany eto e. Raha vao miresaka hoe renivohitra sy hoe tanan-dehibe, misy tsy anasa. Misy problema be dia be, ary amin'izao fotoan'izao raha ny problema amin'ny tanan-dehibe no mavesatra kokoa noho ny problema any ambanivohitra. Matetika any ambanivohitra dia resaka faratsiany lalana, dia tsy fandriam-pahalemana, resaka dalo, zany ny any ambanivohitra. Fa ny amin'ny tanan-dehibe, any ambanivohitra any nga misy zordira misavovona ohatran'ny eto. Dia ohatran'izay le izy. Fa mandinika amin'ny malagasy ankehitriny, manoloana amin'ilay zavatra iainana isan'andro, manoloana n'ilay fampanantenana nefa zavatra hafa no iainana isan'andro, zavatra hafa no asaina jereny, zavatra hafa mamirapiratra sy manaitaitra no hitany. Fa le tena iainana isan'andro memiena ihany. Le miditra zany, reo resabola, le vola miditra zany kely, mekely. Fa le fandaniana no mitombo, mipaitoekarena mahay an'izany tsara mihitsy. Io moa zany raha resaka teknika dia mbola zavatra hafa ihany zay. Fa rehefa dinihana zany ny fiainam-piarahamonina eto Madagasikara dia zay ny zavatra hitanao. Constant fotsiny zany tenenina izany, fa tsy hoe fitite iresaka na hoe mamoriporina hoana moa. Zavatra iainana zany fa dia zay anontaniana, tena fay zay fa tena tsy napozina mihitsy ka zao ka. De fa iahoana ka tsy zao mihitsy ene no fanarahany. Zay anontaniana, tsy zao mihitsy ene no nampanantenainy. Fa inona ho any nampanantenana anareo? Nampanantenainay dia hoe ho azo daholo ny matsa rehetrarehetra mandritra ny mondial. Aiza kory zay azo ao. Ailika fotsiny hoe mandana makary tsotsorona fotsiny le izy ho an'ny petit baolina zany. Zany ary mbola resaka hoe baolina. Fa amin'ny fiainana hafa, amin'ny resaka fahasalamana, inona ny tsy fampanantenana natao teto? Amin'ny resaka fandriam-pahalemana, inona ny fampanantenana tsy efa natao teto? Kanefa dia reny izy reny, vono olona letsoka, tapato atsika, miala ny voamasony azy ka opération olona variraka, azao ka vary eny an-tsady efa misy manapaka, problema foana, problema. Dia mba iza zany le masoandro miratra ho an'le malagasy. Dia eo zany tiantsika tongavana hoe na hoelana hoaingana ho avy ny fifidianana, samy milaza zay teneniny, zay atosaka eny anivon'ny fiarahamonina eny, ny akolafy isan-karazany. Dia samy mampiasa ny style rehetrarehetra, ny moyen de communication sisisa, na gazety io, na radio, na télé, na olona io ampiasaina daholo satria efa akaiky ny fifidianana. Dia ity ny fanamariana anankiray momba an'izay fifidianana izay. Mamaika moa zany amin'ny olona. Zao le mamaika, fa ny tenenina tety any izy ity. Ilatsaka ve ranona sa tsy ilatsaka? Dia eo aloha. Dia menoeno atsyndray. Ilatsaka ve ianona sa tsy ilatsaka? Dia menoeno indray. Dia eo aloha mbola tsisy mamaly Dia mipetraka indray le fanontaniana, olo-kafa indray. Ilatsaka ve ranona sa tsy ilatsaka? Zany no mamaika ny olona amin'izao efa mandeha daholo zany ny kajo hoe raha tsy milatsaka ianona dia zao no ataontsika, raha milatsaka ianona dia ahoana no atao? Dia ahoana zany? Ianona ane mbola tsy niteny ianona nefa tena manosika be dia be mihitsy manosika azy ilatsaka any amin'le candidature no mamaika. Famelohan'le resaka candidature, manahoana le tokotany be, hifaninanana aloha, satria fifaninanana io na tiatsika na tsy tiatsika. Madio sa tsy madio? Mandeha tena araka ny mangarahara ve sy araka ny tokony ho izy ny resaka lisam-pifidianana? Fa tsy hoe tonga eto ny sadeka zay vao hoe tena mandeha io zao io sns. Inona ny tena zava-misy any kodaoda rehetrarehetra any? Ahoana ny fikarakarana an'io rehetrarehetra io? Ahoana ny momba ny HCC zay efa ny Union Européenne zao dia efa nanakina rafitra ngeza be eto amin'ny firenentsika. Ny CENI
be deaibe mitena resaka logiciel teo ohatra ny hafahafa izany atsona ny antoko politika ty amin'ny mpanohatra dao ny tonga tao fa mipanoana amin'ny fitonana tsy tonga le tamin'iny zany ahoana daholo zany rehetrarehetra zany mipetraka ny tsy fifampitokisana fa etsy an-daniny le resaka candidatura no mamaika zany mamaika ny sasany hoe ilatsaky ranona sa tsy ilatsaky ranona sa tsy ilatsaka raha vao tsy milatsaky ranona efa azo atoka fa tsy ilatsaka de andaotsika anao an'zao kajo mamaika kanefa le kajo mandeha ho aiza ary eto de apetraka tsara hoe raha am'izao zany am'izao 2022 zao de hita mihitsy hoe efa fantatra ny malagasy efa fantatra ny malagasy efa fantany ny safidiny hoe olona tahaka an'izao ny tokony eo fa tsy olona tahaka an'izao olona tahaka an'izao hoe profil zany olona ohatrohatr' zao no afaka manarina nyty firenenty am'izao fampitehana izao fampitehana maro lafy ny manarina ny resaka toe-karena mety mora ihany raha ny eto Madagasikara raha ny zava-misy eto fa ny manarina ny toe-tsaina tena anisan'ny sarotra io raha ho atsika eto Madagasikara sy manarina ny mahizy azy atsika zay efa potika ny akamarony ny kolotsaina malagasy tsy mora ny manarina an'izany manoloana ny tia fitobahana ny kolotsaina avy any ivelany ity tsy mora ny manarina an'io manarina toe-karena ho raha tena hoe ao anatin'ny fametrapetrahana ny fahaizana sy ny fahaiza-manao sy ny rehetrarehetra tsisy antony tsy tokony hiarena ny toe-karena eto Madagasikara tsy misy antony firenena potiky ny ady tahaka andry Korea aiza izy zao Korea Atsimo tena tenena Korea Avaratra zavatra fa mihitsy Rwanda fanentsika tamin'ny antsobe sy ny famaky ny vahoaka Rwandais aiza izy zao Ethiopie nanaovana SOS tamin'ny Irandry Jackson We are the world hoe tena taolana mifonoditra tokoteo ohatra amin'ny lasa mifindra tia Madagasikara ny aretin'ny Ethiopie tamin'izany aiza zao ny Ethiopianina fa iza ny kompania matanjaka indrindra ny kompania aérienne ty Afrika kontinantany Afrika fa Ethiopie tafiditra ao anatin'ny 5 voalohany am'izao fotoan'izao efa lasy ny olona zany hoe azo atao tsara ny tena hoe mapiakatra tsara ny toe-karena tsisy afaka andahan zany fa matoa zany tsy tanteraka eto Madagasikara de manjaka ny alatra manjaka ny kolikoly manjaka ny fanotikodonana isan-karazany fanaovana pihimamba tsy haiko tsony zay vocabulaire azo ilazana fanaovana pihimamba fanaovana kely tsy mamindro kely tsy mba mamindro ny fanambanina isan-karazany zany no manjaka kinona ny toe-karena iaingeo fa ny toe-karena hoe sisy afaka tena hoe atao tsara ny hoe mampahazo any sy mampiainga azy sy hoe manatsara azy fa ny resaka hoe fampitehana any amin'ny kolotsaina fampitehana any amin'ny asin'ny firenena asy-pirenena tsy moramora io ary mila fotoana io ary mila ninona mila ny fitiavatany razana io maizy azy atsika mila tena apetraka tsara fa ny petsaka ny vahiny eto hoe karany sinoa hoe européanne afrikanne de ao moa zany reny tononona hoe vahiny reny no miteny zay malagasy eny samy miaramonina eto de mahazo nationalité ny sasany sincere de mitonona izy hoe malagasy nefa ny tena fiaviany hoe indo-pakistanais sisisa fa iny fiaviny iny mbola mipetraka eo foana iny na sakafo hoaniny ara tsy mitovy sakafo malagasy ny endrareo be sakay ny atsika malagasy hoe tena malagasy raha tsika mahafantatra ny ravitoto sy ny anankisoa sy ny ron-drambo manga sy angivy sy ohatrany zany ny tena sakafo malagasy zay le izy fa nga ny afrikanina mihinana an'izany ny karana nga de mihinana an'izany loatra mety hoe mihinana ihany izy rehefa ny sakafo ihany ny fomba ny kolotsainy ihany fa raha hoe malagasy ianao zany de hoe hafa mihitsy zay ka na hoe fanarenana ny resaka maizy azy ny malagasy ny kolotsaina sy ny sisa tsy mora io
ary mila fotoana, mila finiavana, mila firaisankina. Fa raha ohatra ka eritreritra ianao hoe hampandrosoana ny toe-karena, hampandrosoana ny fiainan'ny malagasy, tonga de resaka katso be fotsiny, tonga de resaka hoe manampahaizana be fotsiny, nandalo-pahalalana fotsiny, akajy eny ambony latabatra fotsiny. Fa tsy fantatrao ny sotoavana malagasy de tsisy dikany zany. Tsy fantatrao ny sotoavana malagasy any ambanivohitra any rehetrarehetra any ny mbola misy an'izany. Hitanao misongadina mihitsy hoe zany ny sotoavana malagasy. Fa ny antsika, isika ihany no manaratsy ny antsika. Sika ihany no manaratsy ny maizy antsika. Vao miresaka zao hoe taom-baovao malagasy, inona koa zany? Tsy inona koa ny resahana zany. Vao miresaka an'ity miresaka hoe fadiny zao satria fitaizana zany, fomba fiaina zany tamin'ny andro taloha, tamin'ny andro Nitôlo. Vao ny antsika andresana manompy sampy zany. Sisa maika ery iteny hoe manompy sampy. Fa vao resana zao fetim-bazaha tsy fatapeviany zao de lasa daholo. Lasa daholo tonga de avy ery de satria misy resaka komersialina koa anatin'izany. Jerenao ny calendrier zany sy ny hoe ny andro tsy fiasana, fetim-bazaha daholo ny fenao. Fa ny maizy ianao, ny sinoa manana ny taom-baovaony. Ny sinoa manana ny taom-baovaony. Dia ohatr'izany. Ny finoana silamo manana ny azy, mipetraka tsara, ajainy tsara, misy fanabeazana ao anatin'le izy. Tsisy miteniteny hoe manompy sampy sisa. Fa raha vao ny malagasy, mampiavaka amin'ny malagasy, resaka hoe fandroana, zany hoe tena mampiavaka amin'ny malagasy zany. Ny taom-baovao malagasy, io fanisana androany amin'ny malagasy hafa mihitsy, fa tsy mitovy amin'ity calendrier am-bazaha ty. Calendrier am-bazaha io arahantsika io. Calendrier am-bazaha, fetim-bazaha, zay fenao. Zany tsy midika hoe ajanony. Zay moa ny efa iraisana miaraka amin'izao tontolo zao zany. Tsika tsy adevitra ny hoe 25 Desambra Krismasy fa maninona ny 25? Fa ny foto-kevitra ny tena zava-dehibe. Na 25 Desambra na naterahany Kristy na 1er Marsa na inona, tsy olany zany. Fa le foto-kevitra hoe famonjena ny olombelona zay mpanota sy matevikoditry ny asan-demony dia nalefa mihitsy ny zanak'Andriamanitra ho tonga aty. Zany le foto-kevitra ny tena zava-dehibe. De ohatran'izany ihany koa ny amin'ny hoe malagasy, raha mitenina hoe taom-baovao malagasy ny sisa, malagasy tokony mila jereny zany, fa hatreto koa zany mbola mipetraka ao anaty calendrier, mbola tsisy an'izany. Fa ny fetim-bazaha io de io foana no akamamitsika eto. Ka ny tiany ho tenenina de ny hoe na inona atao ihany koa zany eto amin'ny hoe arenina ny fireneny, anao an'izao anao an'ity rehefa tsy olo fametrahana ny hoe malagasy ny malagasy dia zava-poana ihany zany. Matoa mandroso be ny Amerikana, matoa mandroso be ny Karana, ny Inde, ny Pakistan, matoa mandroso be ny Sinoa, dia tsy ataony ambanin-javatra ny hasin'ny maizy azy ny fireneny. Zay foana io. Ka nanao fifidiana antsika, nanao inony tsika, raha vao adino zay, fa de andeha amin'ny saina be fotsiny, andeha amin'ny hoe tena zao fotsiny hoe azay mahay sy ny kajikajy rehetrarehetra eo tsy misy vokatra eo. Ohatra anankiray ihany koa zao tenenina ray aman-dreny anankiray zay hoe io ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana io ary fantatray fa be deaibe mieno an'ity miara-manonsy ity. Ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana io raha raisina ny any ambanivohitra matoa misy ny atao hoe tsy mety tafarina mihitsy zany tsika amin'io resaka io dia mandeha fotsiny amin'ny resaka hoe fahaizana ambony latabatra sy ny resaka hoe teknika, hoe resaka saina fotsiny zany. Fa raha ohatra io ka atao miaraka amin'ny fahalalana n'lay fomba amam-panao, fahalalana ny atao hoe soatoavana any amin'ilay toerana, amperahany zay de ahita fahombiazana. Fa tsy mandeha fotsiny amin'ny lobe fotsiny amin'izao de hoe zay zao ny eto, zay manana teknika, fitaovana sy sisa. Na manam-pitaovana firy ihany koa ary ianao, ka rehefa tsy hainao ny
any amin'ilay toerana ny mampiavaka an'ilay toerana ny historika an'ilay toerana de aza manantenana hita vokatra eo zay anisany zay no anisan'ny mampitarazoka ny fametrahana ny fandrimpahalemana maharitra eto Madagasikara satria tsy vakina aloha tsy resahana ny mombamomba an'ilay toerana hafa neny Antananarivo fa raha mandeha anao zany amin'ny faritry bara zavatra hafa no miseho any tsy mitovy amin'ny aty mihitsy mandeha indraina anao ny amin'ny faritra avaratra zavatra hafa ny satria nantoetany ara tsy mitovy eto zany misy fanamarena kely ohatra hoe nisy fotoana le manao le hoe fanifanana mpanao gazety reny tamin'ny fotoanandro zany tany amin'ny faritra any zany hoe misy zavatra zany tiana ampitaina amin'ireo olona any amin'ireny toerany reny de anisan'ny tena ngeza be mihitsy satria vazaha no miaraka hoe tena hoe mpamatsy vola zany fikambanana raisam-pirenena de tena apetraka trareo mihitsy hoe fantaro ny fiaim-piainan'le olona ao amin'le toerana fantaro ny tantara an'ilay ao amin'le toerana fantaro ny zava-misy iainan'le olona ao de izay fahafantarana izay manampy anao zany amin'izay zavatra tianao ampitaina ao amin'ilay toerana ametraka fandrimpahalemana ianao maharitra de ataovy ihany koa ny analizan'izay de nio zay sosiology ny tena may an'izay ihany koa de miara-miasa daholo na ny ray aman-dreny ara-drazana na ny mpandinika fiarahamonina na ny sosiology na ny mpahay toe-karena na ny mpandinika sosialy na ny manam-paiza momba ny vehivavy momba ny ankizy na ny momba ny toetany miaraka daholo zany rehetrarehetra zany fa mavo zany atsika eto Madagasikara jerena fotsiny zao amin'io resaka hoe anao autoroute eo tonga de tracena fotsiny hoe menga ao ananiny de manomboka ny asa sy ny sisa fa mba voadinika ve le sotoavina malagasy amin'ny toerana zay andanany iny traçage iny amin'ny tracé iny zany andalovan'ilay autoroute sy ny sisa mba fatarina ve ny atao hoe sotoavina amin'ireny toerana reny fa tsy hoe avy zay amin'ny anzaingeda be de anao an'izao tadidinay tsara satria zay mpanao gazety mandehandeha tia mohatra ny lasa hoe tamin'ny fitondran'ny président Ravalomanana foana no resahany eto satria tamin'izany zay tena hoe fantatra satria teo ny tena zany président Marc Ravalomanana rehefa hoe anao zavatra anao fotodrafitrasana inona tsy maintsy misy foana ny fampiresahana amin'le olona zay hoe anao an'ity zao zany de fatarina ny fombafomban'le olona ny fiainan'le olona fa tsy avy ianao tonga de hoe zao zavatra tsapa man zao eno tamin'ity hoe fanaovana hoe autoroute hoe tamin'Arivo Tamatavy ity zao zavatra eno akamarony aloha mety tsy mamarika an'izay fa zay zao mpanao gazety mamarika an'izay tsy maintsy misy tany voakitika ao tsy maintsy misy voatototra eo fa endamin'izena aza matahotra fa endamin'izena tonga de le resabola zavatra atao hoe matière resaka vola no tonga de aroso ao anatin'le izy hoe andresen-dahatra an'le olona fa zao ny tany zany tena manakasiny zany ho an'ny malagasy fa rehefa hoe tena mipetraka ao anatin'ny malagasy zay hoe manakasiny zay ny taniny natambariny voakitika ao na loasa inona io moa zany ianao anao autoroute anao tsy maintsy misy voakitika ao aloha zay aloha tsy maintsy isy zay fa le fomba zany hoentina hoe mandresy lahatra an'le olona zay manana an'le tany andalovan'le traçage zany andalovan'le autoroute eo no ahitanao hoe tena ahoany zany fomba fitondrana eto Madagasikara izany tonga de communication alefan'ny zay mpikarakarany de hoe aendamin'izeny nareo zay le izy nefa le tany io zany amin'ny fandraisa ohatran'le tetsy Ambotrimanjaka mena volan'izao fa ho totofana ny tambarina Ambotrimanjaka fina zavatra an'seho tao sy naovoka de nakisaka satria natanjaka be ilay hoe tany zany tena manana valeur ngeza be ianao ato zany miteny anao fotodrafitrasa ngeza be fa tsy jerenao
tsy hainao mandanjalanja n'lay a tena hoe mampiavaka n'lay malagasy sy sotoavana malagasy nefa raha mifamenondreo zany de tsisy ane ny olana e zany ane resaka fampiresahany mba hajaina aloha mba hajaina ilay a hoe maolona ny olona fa tsy resaka matiera foana jereo tsara zany zao le fomba fitaizana ny malagasy ataontsika ohatra ny Miami zany any Floride any États-Unis zany le matiera zavatra mamirapiratra foana no aseho Paris zany vao miresaka hoe Paris de Tour Eiffel vao miresaka hoe Paris de Notre-Dame de Paris vao miresaka hoe Paris de Place de la Concorde raha miresaka hoe Paris de renirano'ny La Seine ikoba zao tsy ambaninay atsy hoe namboarina ny sisiny fa mba miova le bikabikany aloha fa zany efa projet efa ela koa zany fa tsy hoe vao zao vao nisy an'izany a ka ny tiana ambara zany hoe mepezantsika azy zany de ny hoe na inona atao eto amin'ny fireneny ity a na inona tosakevitra na hoe zavatra azavaina any anivan'ny fiarahamonina rehetrarehetra any a dia tsy azo amidy tsony ny malagasy amin'izao fotoana zao kanefa tsy mijanona amin'izay fotsiny hoe tsy azo amidy zay fa adidiny zay mahafantatra adidiny zay mahalala sy mahay ny tena fiainam-pirenena eto Madagasikara no manazava amin'ny mpiarahamonina miainga any amin'ny isa-tokantrano raha mipetraka zany hoe mba mailo tsy azo amidy intsony tsy azo fitapitahana tsony dia mila paritaka zay mila paritaka ary sika malagasy ilaina tsika mihitsy la hoe mamerimberina dia zay zany no tokony atao manoloana an'izao raha izao afaka minitra vitsy dia hiditra eto ny solombavambaoka ny Madagasikara vao fito tamin'ny alalany tiako Madagasikara teo amin'ny boriboritany faevatra ny député ny kolonely Rambo maro ny zavatra ho amboarana eo efa avy eo anko namana fanirina zafy manatany hiaraka aminy eo zany fa dia atsika rehetra no mandray izay zavatra resany atsika moa apetratsika foana ny fahendrena malagasy tena mampiavaka amin'ny malagasy io de ny hoe ny mamy atelina ny mangidy aloavy zay ny fahendrena malagasy ary mitombona tsara mihitsy zany ary ny hoe raha apetraka foana ny fahendrena malagasy tsy tokony ohatran'izao ty Madagasikara ty fa io ny hoe tsy vitan'ny kompisoroka fotsiny hoe tsy vita amin'ny belo fotsiny hoe zay zao ny eto ny sasany ara dia mahasa manambany ny piraitanindrazana manambany ny aty amin'ny fanoerana ary am'izay tsy teny malagasy no ampiasainy fa teny vahiny hoe imbécile hono ny mpanohatra hoadray imbécile hoana sao de le miteny an'izany no tokony andiny tena voalohany ampiasao ataovy amin'ny teny malagasy sady tsy mahita teny malagasy ampiasaina intsony de tsy maintsy mampiasa teny ohatr'izany rehefa anambany ny piraitanindrazana zany de mampiasa teny frantsay zany ve no iainany eto de io anjarany tsirairay zany no misaina hoe ohatran'ny ahoana sy ohatran'ny ahoana fa ho avy ny fifidianana ary tsy maintsy isy ny fifidianana de eo zany le hoe fanomanana ny tokotany be any fikarakarana amin'ny fifidianana any amin'ny fifidianana zinzia zany mila mailo ary tena efa hita mihitsy fa efa tena mailo ny olona manara-maso ny olona tsy azonao amidimidy zany tsy azo fitapitahana zany intsony tsy azo atao intsony ny mbola vao fitaketo satria efa nahavo zany tam'le teo aloha ary eto zany rehefa tena jerenao le izy de fa hoe tsisy olona anaiky no fitapitahana zany intsony eto ary io miaraka amin'ny pirofo raha misy miteny zany hoe misy tsy fetezana tarihy de tonga am'le fahaizan'ny mpanao gazeta azy hoe taiza oviana inona le endriky le zavatra am'seo iza ny concerné tao anatin'le izy iza no tafiditra ao anatin'le raharaha hoe misy tsy fetezana zao misy tsy fanarahan-dalàna zao miaraka amin'ny pirofo mazava tsara pirofo tsy azo ozongozonina pirofo matanjaka tsara pirofo tsy foriporonina fa tena zavatra nisy zay le izy satria ny any amin'ny fitsarana koa ny atota taratasy no eo ambanomasina eo fa rehefa eo zany ny pirofo isan-karazany mba tsy hisy ny kolokolony tsy hisy tsony ny family viliana
na inona fanatsaram-batana na inona fanatsarana fomba fiasa ataony any ambadika any ny marina foana dia zay le hoe ny marina zay ny tena izy zay tondrany zao de efa araky ny navoaka ny gazety mpiseho isan'andro androany navoaka ny Midi Madagasikara de efa any Paris any le raharaha nyty resaka transparency internationale nyty nga io tsy lasa resaky iraisam-pirenena ilay raharaha satria le transparency internationale teto Madagasikara zany nametraka tota-taratasy any amin'ny fitsarana ny Paris any de fa any ampelantanan'ireo magistrat zany eo amin'ny parquet national financier de Paris ilay raharaha inona moa ty raharaha ty de hoe suspicion de corruption izy amin'ny fanoranana le tsy malagasy makany Eropa de io moa zany lasa nitatra le raharaha dia inona ny ilain'ny rehetra ao anatin'izany zavatra rehetrarehetra zany inona ny tadiavin'ny be sy ny maro inona ny tadiavin'ny opinion publique ny tadiavin'ny rehetra ao anatin'izy de hoe inona ny marina manoloana nyty ao anatin'ity zavatra ity zay fotsiny le izy tonga hatrany amin'ny parquet national financier de Paris ilay raharaha satria le transparency internationale na ONG ary izy dia firenena maro no ao anatiny eo ary matoa misy an'ireny fanambarana ireny nataon'ny Amerikana nataon'ny Norveziana nataon'ny Britanika nataon'ny Frantsay misy dikany zany satria zany ny firenena mandroso ireo firenendehibe ireo ary sika miara-miasa aminy de tena sarotiny amin'ity resaka hoe corruption sy kolikoly amin'ny endriny maro ity sarotiny zareo dia matoa zany tondra raha tony tonga any amin'ny fitsarana any Paris any de efa miakatra ambonimbony tena hoe tsy ambonimbony fa miakatra ambony zay raharaha zay resaka avoleta be zany ity de manaraky ny olona nisy ihany koa ny hoe fitoriana ny transparency internationale teto Madagasikara fitsarana eto antoerana no nametrahana an'le fitoriana iny eo iny fa ity zany ty amin'ny Paris ity de fa hoe mijery an'ilay dossier ny ao amin'ny parquet national financier zany io ny navoaka ny Midi Madagasikara androany parquet national financier any Paris io la plainte de transparency internationale à l'étude à Paris zay le izy le resaka ledisio zany de zao mifanontaniany maro araky ty le vaovao zany navoaka ny Midi Madagasikara androany ty alaunina mihitsy io androany première page mihitsy io taitra daholo zay nahita hoe ahoana de hoe zay de fa mijery zany amin'ny atsipriany momba n'io dossier io ny ao Paris ao ry zareo moa zany manana ny fomba fiasany tsy diratsika zany satria raha-pitsarana zany tsy any amin'le raha-pitsarana no hoe tiatsika ho resahana fa ny tiatsika apetraka fotsiny de ny hoe ny marina tsy maintsy mivoaka na ahoana dia ho ampiasaina daholo zany ny fomba rehetra zany mba ivoahany zany marina izany fa na tiana na tsy tiana de tsy maintsy voatonona aloha le Madagasikara ary ny tena hoe manahirana amin'le raharaha tsy hoe manahirana moa zany fa mahatonga ny olona tena anaraka akaiky an'ity ty raharaha ty de zao lelety sy avy aty Madagasikara zany ny tenena misy suspicion de corruption hoe misy mamofopofona kolikoly de zay no antony hoe fanaovana ny taratasy rehetrarehetra tonga hatrany amin'ny fitsarana any Paris any fa lelety sy aty Madagasikara kay amin'ny voakasiky ty raharaha ty de aondrana makany Eropa nefany raha isika amin'ny vondrona Eropeanina dia partenaire ngeda be ho an'ny firenena malagasy de zay firenena ao anatin'ny vondrona Eropeanina zany zao de anara-maso akaiky sy iandro vaovao amin'ny tsipriany momba n'ity raha-pitsarana any Paris ity zay mahavoatontonona ny letsi malagasy ahoana ny fiatraikan'izany tena nisy ve ny kolikoly sa tsy nisy de inona marina ao anatin'ilay
izy zay zany zao satria efa lasany amin'ny raharaha-pitsarany avo le tany le izy ko de malagasy zany manaraka an'izay de sondray any misy eritreritra hoe inona koa ny raharahiana an'izany fa zavatra avo le tany zany nga mampitombo amin'ny vary andrahoana ato ambilany misy miteny zany de zay le tsy izy zay rehefa mahakasika amin'ny firenenao de mila arahana. Zay no azo nambara aloha momba n'izay rehetrarehetra zay fa dia ny zavatra hita zany de hoe fa tena hoe matotra amin'ny malagasy amin'izao fotoana izao na hiatrika fifidianana io na inona io na inona tsy azo hoe avilivily tsony ny malagasy amin'izao fotoana zao ary mahafantatra ny tokony ataony izy ary takiny ny rehetrarehetra ny isiny mangarahara amin'ny zavatra rehetra mihitsy mba isiny ny marina fa raha tsy zany de oety foana isika mianakavy mitoy ihany ny fandarana efa namana faniry razafy manatany anoho ny famakafakana dia menanao indray ary namana faniry ny fanohizana ny resaka ny tenany moa zany de efa vita teo aloha zany ny fanadihadiana sy fanazavana isasokatiny arak'izay efa noentina teo eo ny baolina tsy maintsy arahana ihany keo de ho hitantsika eo nisy prolongation le alina enjakenjana ihany rito matato fa ny raharaha-pirenena tsy maintsy atrehana andorina manafaniry de misaotra andreny tsika sady miarahaba azy aloha de takizany any keo reo teknisianina rehetra de nomentsika lalany rina nakipikely masiny aloha zany anatin'ireny satria mahazana be fa am'firy maraina vao tafala am'roa maraina ny anton'izany de mahazana be le baolina 90 minitra miampy fanalava-potoana tsy moramora miatrika an'izany isaorana ihany keo ny namana teknisianina mbola sofaly ao ambadika ao zay miara mampita amitsika ity fandarana ity arapaina ihany keo namana rehetra ny faritra rehetrarehetra zay misy atsika rehetra betsaka taminareo no ny antso maliny amin'ny faharatsian'ny fandraisana ny feo teto amin'ny fandarantsika ny antony de nisy fanamboarana teknika zany zay narindranay tato amin'ny onjam-peo sy ny fahitalavitra mba hahatsara ny fandraisantsika azy de efa nampahafantarina tamin'ny namana samy hafa moa zany zay ny antso fa ho atsika zay zao vao maharaka izay moa de ampitaina zay hoe ialana tsiny ny amin'ny fanelingelena satria tena ny antsotsika hoe fa ohatry misy fatapatapahana le izy de ratsiratsy mifandraisana amin'ny feo de ialana tsiny indrindra zany isika zay mpanaraka atao anatin'ny tambajotra de isika ihany koa manaraka amin'ny famerenana tamin'ny fahitalavitra de rehefa ndraikena le izy de nisy kely an'izay zany amty androany ity am'izao tsika miresaky zao mihitsy de miakatra fitsarana ao amin'ny salle numéro 2 zany ny namana Maherylanto Manandafy zay misy ny audience zay niantsona azy mbola tsy fantatra moa zany hoe ahoana ny fivoarany raharaha fa dia etsy amin'ny tribonaly anosy no nisy izay fiantsona azy izay akoatran'izay mbola misy raharaha hafa ihany koa zany zay niantsona azy nanaovana fakanambavany azy mikasika indrindra ny raharaha zay fa diso fantatsika moa zany de hoe ilay nataon'ilay malagasy nakasary ny valizy filoham-pirenena voatondro fa hoe mitondra fanohitohinana zany akoatran'izay moa de iny amin'ny Maherylanto Manandafy fa misy raharaha fiazakazana ihany koa ny anevomby ihany koa eny ny am'tony fanomezana fitaterana tony fa azon-dalana hitatotra azo tsy azo taterina itony palisantra zany ny tamin'ny conseil des ministres de resaka cité sy ny avoakany teo ka produit fini zay no navoakany fa ny teto amitsika moa zany any amin'ilay hoe solombavamboaka no mameo autorisation de transport de ny filohan'ny anteny meram-pirenena amin'ny tenany hoe zay tsy nanota taminareo no ka itorabato azy zany hoe tena lavitry ny lalàna zany fa ny teo anivo ny sampandraraha na ny tsy hoe sampandraraha moa zany satria service raha sampandraraha fa ny sampana miady amin'ny kolikoly amin'ny alalan'ny bianco sy ny paka dia efa nakandraikitra dia nampiantso ireo tokony antsona ary anatin'izany ihany koa raha matoa solomamboaka
ny raharaha jirama dia iazakazahana ny makeny ho an'ireo tompona ndraikitra eo anivon'ny jirama ny tsara ho fantatry ny rehetra dia tokony hisy ihany aloha lafi-panadihadiana amin'ny endrika fitsaboana ho an'ireo tompona ndraikitra ao anatin'izany orinasa jirama izany satria misy manao ny fanararaotana amin'izay hoe fahazoana fahafahana mitsabo ho an'ny orinasa jirama na de voafaritra mazava ary zany ao anatin'ny fifanarahana sy ny fiahina ara-tsosialy sy ara-pahasalamana mpiasa dia lasa misy endrika ny am'izay hoe fanodinana vola izay satria misy mahazotombo manokana amin'ny alalan'ny fitsaboana fa akoatran'izay de ilay prime de performance zay betsaka no voatondro fa nahazo izany dia miakatra eny anivon'ny orinasa eny anivon'ny Bianco sy ny Paka zany rehetrarehetra izany fa manao anko ny fampatsiahivana ny eo anivon'ny ministera ny fitaterana ny amin'ny orinasa anankiray zay tsy iza moa fa mpitatana zay tompona ndraikitra ho an'ny filakevim-pitantanana ao anatin'ny orinasa jirama no mitatana izany dia manao fampatsiahivana amin'ny alalan'ny tompona ndraikitra iray izay mitatana orinasa zay nambarantsika isika fa efa mahazo andraikitra lehibe am'izao fotoana izao dia manao fampatsiahivana zany ny orinasa ministera satria misy vola be zay tokony ho alo anjara ny SMMC satria ny SMMC moa zany ny APMF ny SPAT reny rehetrarehetra eny zay manao ny endriky ny fitaterana dia azo lazaina fa orinasa zay tatanina na eo anivon'ny departemanta ny ministera ny transport avokoa zany resahantsika zany de nanao fampatsiahivany any amin'ny hoe misy vola be tokony alohany zany orinasa izany zay anisany nahazo ny tsena ny vatsy tsinjo samihafa sy ny sisa teto Madagasikara dia tokony hoe faina ho an'ilay orinasa zay miantoka ny fampidirana sy ny fikajiana ny entana zany zay fantatsika moa zany fa ny porony Tomasina teo aloha de fa nisy tsinjarana fizarazarana nisy ny spaty zay manao ny asa manokana amin'ny maporo autonomazy ao Tomasina misy ny SMMC misy ny MICTSL marobe zany reo zay manao ny asa ao zay fantatry ny rehetra hatramin'ny hoe tsy mora miarika zany amin'ny terminal conteneur sy ny sisa ka misy an'izany vaovao mivoaka indray mivoaka izany indray zany ary tamin'ny omaly no nandrenesana azy de samy mbola mikarika daholo ny rehetra satria izy ity moa zany ohatra misy zavatra milamina tsy milamina hafahafa zany ihany ny amikirakiram-bola samihafa eto Madagasikara ka tsara ny tondratsika an'izay vaovao rehetrarehetra izay ny amin'iny fa efa eto akaiketo ny solomamboaka ny Madagasikara raha mbo salama Emilien misy namana ihany koa avy any Antsohy manao fandaminana ny hiakatra eto amin'ny fandarina kanefa hatramin'izao mbola sy tonga lera namana ho hitantsika eo ihany raha tratra ny androany de ampiakarintsika izy androany tsy tratra ny androany dia zay moa zany tsy afaka mampiakatra azy zany tsika fa de ho ataontsika ho an'ny raha pitsondray raha ohatra ka tratra izay fampiakarana azy izay fa de efa eto akaiketo ny solomamboaka ny Madagasikara mbo salama Emilien aloha dia iresaka amintsika dahoara député miaraba faniry dia miaraba ny irina ihany koa zay voavina vita ny famelabelarana teo ary miaraba nareo teknisianina rehetra ao ambadika ao ifaly sy ny namana rehetra ao zay mandefa an'izao fandaran'izao amin'ny fahitalavitra sy amin'ny radio MBS torak'izay koa ny amin'ny radio namana radio Mada zany ary ianareo teknisianina ihany koa mitambazotra serasera zay mampita an'izao any ivelany any de manarak'izay dia tsy tratra ny misaotra an'Andriamanitra isika raha ohatra mbola meno ny androandroany satria noho ny fitahiny dia nomeny tombonandro ka mbola tafaraketo indray fahasoavana lehibe zany de ataoko farariny sitsiny raha mbola mangataka izany fahasoavana zany anomezana tsany ny fahasalamana mandrety ny fandarana sy aoriny ny fandarana
dia miaraba miombona lahelo koa amindreo fianakaviana izay nisy havana notomandry dahoana fa zay ny fiainana eto tany ary araky ny fitenenina hoe itsika natao alahatra fa tsy andahatra dia miraha amin'ny fiononana feno andreny fianakaviana ireny amin'izao fotoana zao. Eto dia manaroatra manao kokoa ho anantsika rehetra ary tsy ary voateny tsirairay satria maro be raha ny fangatahana fanaovana kokoa fa dia ho anareo mifaritry vakina karatra rehetrarehetra ao eo amin'ny distrika Betafo dia omena an'izany isika eto amin'ny boribory tany faefatra rehetra mifoky tany 2 dia omena an'izany ary ny namana sy tapaka rehetra eto amin'ny manerana anosy dia omena an'izany izay mahafantatra ny tena kanefa mety tsy ho fantatra ihany koa fa dia atambatra ohatran'izay kokoa zay mba tsy hisy adino ary mba tsy hisy iteny ny sasany izay dia tsy voateny fa dia kokoa daholo ho antsika rehetra zay manaraka izao fandarana miara-manonja ato amin'ny radio MBS sy amin'ny radio Mata. Aloha ny asa natao député Rambosalama Emilienne député Rambo no resantsika satria sika mieritreritra fa tokony ho fantatry ny vahoaka piraitan-drazana zany ary misy an'ireny mpahazo tombontsoa reny ihany koa ny mangataka ny amin'ny hoe aleo fantatry ny rehetra fa ny fanjakana raha moa amina zavatra kely tsy de tena manahoana be loatra de mihazakazaka mampafantatra ary mandany vola be tsy toko tsy foroana de misy koa nefa asa zay ataonareo solombavam-bahoaka de mba angatahan'ny vahoaka ny ampahafantarina izany tsy hoe hifaninana fanjakana ampahafantatra an'izany fa tsara ihany koa ny ahafantarany ny vahoaka amin'ny akabeany ny ezaka ataon'ireo solombavam-bahoaka indrindra reo solombavam-bahoaka antsika ato anatin'ny antokotiko Madagasikara zay miezaka manatona ny vahoaka ary mametraka izay zavatra tokony filana andavanandro ny vahoaka mitovitovy ihany zay le nambarantsika hoe misy asa nge rehefa resahantsika le izy rehefa tenentsika le izy dia ny solombavam-bahoaka de efa mahavita an'le asa rehefa hoe mandondombaravárina na de tsy andraikitry ny solombavam-bahoaka raha zany fa manao arak'izay fangatahan'ny mponina amin'ny resaka sosialy zay de eo ihany koa ny resaka ohatra zay resahantsika ny tahaka ny hoe be ny tanàna ihany koa sasany de misy mba mikofokofoka manao zavatra zany fa ity moa zany na resaka totobato resaka pavé resaka kianjan'akola resaka inona le voatsela teo akoriny de filohan'ny repoblika no miditra tsehatra mihitsiny mitokana sy manao an'izy nefa tsika efa nilaza fa misy tokony anjara andraikitra zay mizary reny rehetrarehetra reny de tahaka izao ohatra no hiresahantsika satria député Rambosalama nisy ny fangatahan'mponina misy ny asa ihany koa ilaim-ponina rehefa mandeha nitsidika solombavam-bahoaka tato amin'ny boribory tany faefatra de anisan'izany ohatra ny tany amin'ireo toerana maro tsy mazaza tsara faritra ny misy an'izany dia nanaovana asa ny tsara faritra dia nangataka jiro ny vahoaka. Marina tokoa zany faniry ary amin'ny solombavam-bahoaka tiako Madagasikara moa zay mahazo ny toromarika avy any amin'ny filomarika Ravalomanina filohan'ny antoko dia tsy maintsy mijery an'izay hoe sohim-bonana ary tsy maintsy mijery ny atao hoe manala ny fahasahiranana sy manamaivana ny fahasaranany vahoaka dia manao ny tandrifiny tokoa ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara na de tsy de hoe moatahoata be ohatran'ny sasany ary isak'izay masiary de mivoaka télé fa miasa izy dia miasa mangina ny solombavam-bahoaka timma dia manao zay tandrifiny any ary izany zavatra any dia ilay atao hoe asa sosialy sy asa iarahana am'izay efa hoe iantsoroany solombavam-bahoaka zany am'siady de atao dafolo na de hoe tsy de zany loatra raha kanefa moa tsy maintsy jerena zay asa fampandrosoana zay mba anymavanana ny olona aneny amin'ny fokontany tsirareny de misy tokoa natao
ary zay taona rehetrrehetra zay a dia nanaovana foana ary ho avoaka tsiketo zany rehetrarehetra zany fa tsy hoe tsika akory tsy manao fa dia raha ohatra hoe ho atao androany de tsy ho vita dolo izy rehetra fa isaky miakatra tsika divoaka hoe zao ny aza vita zao ny aza vita mba ho hitan'ny olona fa hoe tena zao marina ny asany nataon'ny solombavamboaka akoatran'ny fanamavanana ny olana zany a eo amin'ny fiarahamonina akoatra ny asa mampanolo anazy a de azao ny aza ataon'ny solombavamboaka ka ohatran'ny androany zao a ary ny fitaraina ny olona de resaka tsy fandripahalemana zany tsy hoe andefa polisy any akory na hoe andefa zandary any amin'ny elakelan-trano any na iteny eto hoe zao ny atao hoe paikady ialana am'zany fa misy koa ny atao hoe isoroana an'zany a dia misy ny atao hoe fanomezana azavana ny tanàna de androany zao a dia nisy ny fanomezana ny jiro any amin'ny secteur 3 ato amin'ny vokotany ny tsara faritra anamanazavana ny lalana zany satria fokotany izay anany elakelan-trano any ary ty lalana ty zao a dia lalana eo amin'ny secteur 3 tsara faritra mahazo any amin'ny rovany io a mahazo any amin'ny FJKM Rahasalama Marturany dia maizy peto ary tena miteza be de nangataka ny fokon'olo ty mba asina jiro de nomena jiro izy de fa nafarana moa fokon'olona hoe de anjaranareo mba mijery azy satria tadio tsara fa zavatra ohatrany tony dia mampitsiriritra ny totakely sy ny mpangalatra ka anjara ny fokon'olona zany mba miaro ny zavabita satria ny atao hoe fandripahalemana mety zany jerena am'ty satria io faritra io zany a mandrapatonga ny etapina de tsy misy jiro na kely azy misy lalana fa tsisy jiro dia zay zany nangatahany fokon'olona de efa mipetraka io ny jiro a mandrapatonga any a dia anjara ny fokon'olona zany zay de ohatran'izay koa ny totobato koa tsy hoe ny fiarovana ny vahoaka sécurité any vahoaka de hoe ny araky ny tena ito hoe polisy sy gendarme ihany fa misy koa ny totobato zany dia misy totobato hazo zay tena eo fanindana zany amin'ny andro ariva sy ndretrarehetra dia ty ndray zany dia asa sosialy manokana igny dia mena vato ny fokon'olona mena fasika ny fokon'olona mena ciment fokon'olona dia natolotra zao hazo ty taloha hazo ary mampatao ary ny teto amin'ny ny télévision antsika mihitsy nakasary toa iasina sy ifaly angamba izy zay a no nakasary tany a fa hahita mihitsy ny aratsiny io a dia tolorana zany fokon'olona vita izy io a mba efa afaka miazakazaka zao ny olona mandeha eo a de efa misy jiro koa eo ambonin'izy io a dia efa mba mipetraka zany le fandripahalemana zavatra kely ohatran'zany zany a tsy anjarany tena ao anatin'ny solombavamboaka manao an'izany a fa zay moa le hoe manala fahasaranana dia atao ohatran'izao koa zao a io any anelakelan-trano any de atao daholo izy azo atao dia omena ny vahoaka zany zay zavatra zay faniry a ary vitan'ny olona hoe tsy vitan'ny vava fotsiny natao a fa ny tsika de tena araky ny tenin'ny filoha filiberatsy rany na hoe asa fatsikabary a dia zao ny asa omentsika ny fokon'olona zany a ata asan'ny solombavamboaka omena fokon'olona eny amin'ny fiarahamonina eny ka io zany apahany amin'ny androany zany no avoakantsika androany io fa amin'ny herinandro ambony zany isaky mandeto zany dia omena daholy a ny zay asa rehetra mena avoaka zany ohatrany eto zao a dia mpanasa lamba eny mofaritra ivo dia manasa lamba amin'ny andro avirony nefa rehefa tsy manasa lamba le olona dia tsy misy volamitra dia nangataka zao mba asina tafo ty bassin ty mba asina rindrina monsieur le député de natao zany zavatra zany a de io zao natolotra ny vahoaka io a dia efa hiatana zany zao no afaka manasa na atoandro nalina de afaka miasa satria navozina tanteraka le bassin zay efa tsy fanao ianao tsony nasina tafo dia zao hita zao ny zavabita ary fanirika dia alao hitan'ny loatra zao hitan'ny ty ndray fokotany eza ty fokotany mananjara ty zao a la voie publique io a tsy nisy tafo tao a tena na lamba sasana tao aza de maloto hoe dia navozina tanteraka ilay bassin nasina tafo dia na avy aza norana zao de afaka manasa lamba ny olona faniny zay zany amin'iny hoe zavabity iny fa dia mbola aseto dolo hatrany anosy mahavelona any tsy efa mena lalana mena jero fa betsaka ny zavatra vita fa de asehoantsika eto zany a vitan'ny olona hoe manala ny fahasaranany olona ny solombavamboaka fa tsy vitany hoe moataoatao amin'ny hainao manjero fotsiny a dia miteniteny fatany araky ny fitenin'ny sasany hoe tsy mijery ny vahoaka fa
nazany olona hoe kamo hoe ina zindrendra fa tsika miasa solombavam-bahoaka tia mamiasa dia sady mivory tsika no miasa de reny atao hita amin'ny vahoaka reny fa raha misy koa boribory tany tena misedra fahasiaranana amina loto andriamatoa solombavam-bahoaka victime am'izany mihitsiny de ty boribory tany fahefatry ty asa ve na nolona hoe 2 fokotany moa izy a ny fanila azy tsy lavitra eo ihany ny fokotany boribory tany voalohany zay any amin'ny 7 mahery ihany a ny boribory tany voalohany fa ity 2 fokotany fa mety ho faritra iva ve fa de tena loto tsy fakahitana izay moa zany teto amin'ny nosipatra na tena tao anatin'ny fandarina efa tena ray volana zay ny antso mafy rofo ny fako de tamin'ny sabotsy heriny teo vao mba nisy nandroka ndray zany ny fako zany a de eny tamin'ny sabotsy lasa teo de mbola misy apahana fako mbola savovony eo a ny etsy am'izany hoe ilany vato zany tsy vitany hoe fako fa ny kanal tototra tanteraka mihitsy any am'izay ale zany manodidina ety amin'ny boribory tany fahefatry ty afaka miresaka kely an'izay satria député Rambosalama miteny an'izay matetitetika ianao indrindrandrindra nisy fampanantenana nataony deben'ny tanàna ty hoe izahay ny tompon'ny fanapahan-kevitra satria ho averina aminay a angatahanay amin'ny filoha ny amerenana samby vaka raha ohatra tsy voaroaka amin'ny fako dia amben'ny tanàna ny tompona andraikitra de atero aty ny fako totry ny teniteny foana le ranga mbola tsy nitaterahan'ny vahoaka aloha le manaritra fako any aminao fa ho taterahany zay raha ohatra ka tena mizingizina tsy androka fako ianareo amin'ny commune Antananarivo Renivohitra fa mino a Andriamatoa Solombavam-bahoaka ianao raha teo koa efa lefitry ny ben'ny tanàna nafantatra tsara ny asa nataonareo tamin'ny nivon'ny fitantanana ny tanàna Antananarivo fony andro neny Lalao Ravalomanana manoto koa ny tanàna ary maimbo ary makarary satria raha fijery a ireo atao hoe baka ordure meto amin'ny Antananarivo sy ireo parc be de atao hoe 90% tsy afaka io zao a dia eo amin'ny namotana ataoko eo amin'ny 50 metatra ngamba de tena raha rokopa amin'ny fako de eritrereto hoe io fako donaina ny orana io a de azon'ny hafanana io a de misy réaction chimique de miteraka entona de entona tena manepotra ary zay entona avoakan'izay a dia le entona tena mamotika tratra ary tena ny fitaovam-pisefona zany de tena potehany tanteraka mihitsy ary ny zazakely sy ny olon-dehibe manodidina zao toerana zao de ataony mama mihitsiny ary tsy hoe manodidina reny ary fa tena rehefa hoetiny rivotra zany entony zany de tonga ny tokantrano tsirairay avy any ka eto zany de miantso tanàna Antananarivo hoe tompona andraikitra amin'ny tsy fahasalaman'ny mponina Antananarivo nareo am'izao fotoana zao ary ho an'ny olona zay mety andeha am'izany fahafatesana zany de tompona andraikitra ianareo ary tsy miala aminareo izahay tadio tsara fa ny farafahoriana de ny fahafatesana ka rehefa ianareo tsy manao ny asa anareo araky ny tokony ho izy zany hoe fitsonjovana amin'ny fahasalamana amin'ny fanesorana fako dia mamon'olona ianareo a de tompona andraikitra ianareo zao ny zava-misy a hita iana vahoaka na eny akaiky sekoly na eny akaiky ny tsenany namotana na eny amin'ny tsenana nosobe ary de misy sakafo daholo zany rehetrarehetra zany izao sanatria zany tsy hoe mampitovy ny vahoaka ety amin'ny faritra iva ny biby fa am'izao fotoana zao dia ny biby sy ny vahoaka no mitovy satria maninona samy miaraka amin'ny fako daholo raha mba vitanareo manala ny fako tsy ahita biby mandeha ohatran'izao ny ianareo fa tsy vitanareo manala ny fako a de lasa mitovy trosy ny biby sy ny vahoaka eo amin'ny fako tadio tsara fa io fako n'Antananarivo de misy tompony na tompony le olona tsy voakarakara ny commune urbaine Antananarivo zay tokony apetraka any amin'ny toerana misy azy zany dia tsy velona ny commune urbaine Antananarivo ny mamelona azy dia lasainy amin'ny fako no mipetraka eny zany mitady sakafo satria commune urbaine Antananarivo sy ministère amponina zay tompona andraikitra amin'ireny olona reny olona zay iran'ireny dia tsy mahavita ny asany
nisy hoatahoata teo natao natery amorony kanal andre-tany nasiana andre trano conteneur reny sarindray mipika tsy vita an'le raha mato ministre tao moa dia taraiky commune urbaine Antananarivo eny am'ireny baka ordure parc be zay misy mifako reny fen'olona anjara commune urbaine Antananarivo zany aiza miasanareo redevable am'zany nareo am'ty volalainareo ho an'ny vahoaka ty e tompona ndraiky tamin'ny fahasalaman'ny olona nareo amin'ny fako miangona be de be io ary am'izao fotoana zao tenenina aminareo eto fa misy EPP zay omban'ny fiahin'ny commune urbaine Antananarivo dia mangataka ny anaovana désinfection satria maninona ao anatin'ny klasy anankiray dia misy zaza efa ho telopolo tovy daholo ny aretiny no ty fako miangona eran'ny tanàny ty zay daniny masoandro azony orana dia lasa miteraka entona zava-doza ary miteraka aretina amin'ny nikizy sy ny zokiolona ka eto aho zany akoatran'izay dia miteny hoe efa tsy rarahin'ny fanjakana ntsony ty zavatra ty dia miteny amin'ny vahoaka hoe arovo ny tenatsika ary vahoaka tsy mbola afaky tsika idignindrambo hoe tsy eto amintsika ntsony ny covid fa vo mainka ary izy mamely mafy zao ka dia mampirisika amin'ny vahoaka miteny amin'ny vahoaka misensibiliser amin'ny vahoaka miteny hoe ireny fihetsika iedina amin'ny covid-19 reny ny arovava sy orona ny fanasana tanana ny elanelana de toizo ary maro koa am'ty zava-doza ataon'ty fako na Antananarivo ty satria maninona mba filtreny ny arovava sy orona iny ny tao hoe virus na ny bakteria mety miditra any de mba voary ny tena fa tena raha am'izao fotoana zao de tena araky fiteren'ny miaramila azy hoe manao lara manjotokana ny any amin'ny CSB am'izao fotoana zao ny amin'ny fanaovana consultation ny am'ty ateraky ty fako sy ty covid ty ary dia miantsony tompona ndraiky eto an-tanàna Antananarivo zany hoe ataovy ny asanareo ny amin'ny fanesorana fako tadidiko tsara mihitsiny tamin'ny 2019 nisy député anankiray zay ao miboribory tamin'ny faharoa l'Antrakotomanga ao mandritry ny session de miteny eo mahazo amin'ny premier ministre izy hoe rehefa tsy vitan'ny commune urbaine Antananarivo tsony andriamatoa premier ministre ny fanatsorana fako eto Antananarivo de aloha ataotsika de ho zay eto averiko le izy io izy io hoe tam'izany fotoana zany ara zay tao amin'ny commune urbaine Antananarivo tsy nahazo subvention na kely aza satria mbola ny ministeran'ny rano sy fidiovana ary ny fahadiovana ny antoka an'izany fa am'izao fotoana zao efa anareo io efa tsy misy opposition ntsony ao efa satria ny mpitondra commune am'izao fotoana zao dia mpanohana n'io fitondram-panjakana io dia anjara anareo zao de ataovy ho hitanay eo fa azy atao resaka be ohatran'io tsony ataovy ho hitanay eo hoe vita sa tsy vita ty zavatra ty ary ho tonga manga zao efa tonga le tsy de ho hitanay eo fahadiovan'ny tanàna Antananarivo mandritra nyty krismasy ty satria tsy mendrika avoakana Antananarivo ny anao krismasy ao anatin'ny fako anao krismasy ao anatin'ny loto anao krismasy ao anatin'ny fahasalamana fa de ao anareo zao ny SMA efa anareo ny anareo efa mpitondra efa ny tanàna Antananarivo fa miaraka amin'ny fitondram-panjakana satria samy mampara dolo nareo samy mihery ka samy mihery de ny efa tsy ny atokotiko Madagasikara tsony de ataovy madio tsara le tanàna satria zany tenareo hoe alao diovitsika de io izy io efa menanareo efa piny banque mondiale nareo de banque mondiale tokony anampiny tanàna Antananarivo tamin'ny produire tam'izany dia tsy nekenareo fa nalainareo hoe tsy mena tanàna Antananarivo ty fa aloha alaitsika ty amin'ny M2 patte dia io ny filohan'ny anteny mera-pirenena am'izao fotoana zao raha mato Opanina no ny ministry ny fanajariana an-tany tam'izany de nahodinany ilay vola tokony omena ny commune urbaine Antananarivo anaovana ny produire io de efa ao aminareo izy zao satria
efa narony ao de efa lasany aminareo commune urbaine Antananarivo vola de ataovy le izy satria mampalelo le Antananarivo asanareo zany de ataovy le izy de hitanay eo hoe ahoana no fandehan'ny fanadiovanareo ny tanàna Antananarivo fa tena mampalahelo mampalahelo zay tsy malahelo andreo hoe vola be omeno banque mondiale lanareo amin'ny fanadiovana tanàna Antananarivo zay nanosony an'izany zany tamin'ny produire tamin'ny 2018 fa nareo manatateraka théorie fa de ataovy eo hitanay satria vao aminareo izao de aza atao zao ny tanàna Antananarivo fa tena mampalahelo ary tadio tsara fa araky ny fitenen'ny malagasy hoe rehefa tsy vitanareo ne adiditra anaikitra anareo dia tadio tsara fa iverina any aminareo io ary zay le fiverenany io any aminareo an'izay mety ho zakanareo zay angambany amin'iny faniny fa dia eto amin'ny teny amin'ny vahoaka hoe arovony tenanao amin'ny fanatanterahana an'ireny fihetsika rehetrarehetra eny mba hirovana amin'ny Covid zay maro ihany koa amin'ny fedina amin'ity aretina fafa zay ateraky ty loto sy ranonorana sy ny changement climatique zay midankika miteraka aretina hafa tsy haitsy hoe nahoana no fa dia tena atao hoe mafy ary zay voany de tena savolaina mihitsy ny ary atao hoe rehefa tsy misy vola rehefa tsy mafy ny antikora de tena maty tena taraiky ary mieto amin'ny tena zany mahita amin'ny masoko fa dia tena voaka zany hoe anaovy reny ary vava sy orony reny fa afaka miaro anao reny am'le ty aretina fafateraky ny fako ty sady araky ny teniko hoe ny Covid-19 mbola eto zao ary na ny farany teo dia misy 223 sa 228 ny cas vaovao tao ny dikan'izany mitombo andro manalina ty zavatra ty ary eto de miteny hoe nany any andafiko azy zay matanjaka amin'ny resaka vaccine sy ndrehetrehtra dia mitombo ary mampirisika ny olona hoe manao an'ireny geste barrière reny anatanteraka andreny zany mba ilana amin'ny fianaky ny aretina zay angamba ifaniry mazava tsara zay Andriamatoa Solombamoaka ary tsara tokoa no anaovana fanindrina zay satria raha tokony izy tsika nisy vidéo zay ihany koa tokony nampiarahantsika amin'iny fanazavana nentin'ny Solombamoaka teo iny fa mbola nisy ny olana ara-teknika moa zany de tsy afaka nandefa azy tsika fa ho alefantsika manaraka indray mikasika an'izeny fa tena zava-dehibe ny resana an'ity satria am'izao tsika miteny zao tsara mampafantatra atsika fa dia mitombo be le resaka grippe eo aloha zany lay hoe fiovaovan'ny toetrandro fa eo le faharatsiny le pollution faharatsiny ny resaka rivotra tontolo iainana eto Antananarivo revotra de saika matanjaka be zany le grippe le fahatsetsena ny lalandrivotra nalakanina maro be zany betsaka koa ny olona mikohaka am'izao fotoana zao tsetsetsin'olona Andriamatoa Solombamoaka de fantatra hoe maromaro koa miditra hôpitaly tsy voatery Covid-19 fa vokatry le hoe fahalotona le izy de tena satria misy olona fantatra maromaro ny am'izay de tena tsetsetsina mihitsy ka anjarantsika ny mitandrina satria ny Solombamoaka Ramboasalama moa isaky miatrika amintsika eto amin'ny fandanana de miteny foana amin'ny resaka fiarovan-tena ny Covid-19 ity zay ny amin'iny fa Andriamatoa Solombamoaka nisy vaovao nalaza tamin'ny faran'ny herinandro teo itsika moa miresaka adevitra maro be de afaka misafidy zavatra maro isika fa am'ty androany ity de hoe ndaolotsika iresaka kely am'ty lalambe mikodana ty satria adevitra tsy mety vita izy ty tsy mety vita azy akoatrin'le hoe lavitra be ny procédure mbola hanaovana foto-dravitra sagoavana tahaka izany akoatrin'ny resaka hoe fampandehanana azy fanodinana azy eo amin'ny endriky ny lalàna zany miainga avy any amin'ny adevitra miainga avy any am'le hôkera fa de isy ny famatsim-bola de miainga avy aty am'lay hoe mandalo amin'ny conseil de gouvernement sy ny conseil des ministres ny antota-taratasy de akatoaviny ao de mandeha ny fampiresahana de mandeha ny fifanaovatsony eo am'lay rotota endraikitra zany de mandalo hoe tianivony anteny meram-pirenena mba ho akatavina satria trosa le izy avetratsika foana na aide io na don na pré de tokony
tsy ho ambany zavatra ny fampiarana ny lalàna zany indrindra ny anteny miaram-pirenena de akoatran'izay mbola misy pitsopitsony amin'ireo taratasy ilaina raha teknika amin'ny fanaovana fotodrafitrasa goavana ary reo hitantsika rehetra eto Madagasikara fotodrafitrasana lalana na trano na inona zany dia mifanaraka amin'izany daholo ny lafin'ny procédure zany sy ny fampanarahan-dalàna izany rehetrarehetra izany fa ity moa zany ohatrin'le ny sarety ny lasa melohan'ny omby Andriamatoa Solomavam-baoaka dia niazaka zany tsy haiko ianao raha anisan'le Solomavam-baoaka nahazo mesazy fa tamin'ny faran'ny herinandro de niazakazaka nandefa mesazy mihitsy ny teo anivon'ny présidence sy ny hatrany amin'ny assemblée nationale hoe eny talata ny volon'ondry daholo fa rehefa atsony izy menakavy mba mandinika an'le hoavin'le zanaka malagasy mikasika indrindra ny fanabeazana Andriamatoa Solomavam-baoaka mahamenatr'olona ngamba tsy mampiana-janaka ve reto député reto sa hoana ny eritreretin'reto olo reto Solomavam-baoaka 340 mandany lalàna hanovana ny rafim-pampianarana eto Madagasikara orientation na système éducatif fa rehefa hoe atsona de le filoham-pirenena no mampiantso de ny institution rehetrarehetra niazakazaka ny talata amin'ny volon'ondry de le Solomavam-baoaka any amin'le saridalana aloha le tokony ady amin'le lalany lasa niazakazaka any amin'le autoroute Andriamatoa député zany zava-misy asa misy zavatra ihany tokony ho resantsika manoloana ny ty resaka lalambe mikodana ty ya nisy an'izay tokoa tamin'ny sabotsy ary za de anisan'ny nazo an'ilay SMS mo hoe andehany de hoe miaraka amin'ny samboady de hoy za hoe Andrasopoly zay angamba mazava be ny antony de zao tsy zavatra ohatran'ireny no hitako hoe lara-pamenana amin'ny fiainan'ny malagasy fa resaka fisehosehoany reny ary resaka atao hoe investissement tsy hitondra fampandrosoana sy tsy hitondra vola miditra ho an'ny firenena noho izany tsy ny Solomavam-baoaka timma mihitsiny no andehana masina an'ireny ka hidikizo ary tompona ndraikitra amin'ny zavatra ohatran'ireny izay ataoko hoe tsy mahazo tsodrano avy amin'ny tompotany amin'ny andalovany akory fa atao hoe fotodrafitrasa miteraka fahoriana ho an'ny vahoaka ary raraky ny resaka eno dia nisy olona mihitsy ny tapaka lalan-drà nahazo aretina vaovao no fahafantarany fa hoe andalo amin'ny toerany io lay arabe mikodana eo amin'ny tanin-drazany nefa tsy mba nampifantarina azy kory zany dia nahazo aretina vaovao le olona lasa tapaka lalan-drà ka matoa zany zavatra am'ranga dia tsy nahazo tsodrano ary mampalahelo ny olona le izy misy alahelon'olona ao ka zavatra tsy nahazo tsodrano ohatran'izany ve inona no andehanitronana zany sady io atao hoe arabe mikodana io koa fanira efa tamin'ny 2018 tamin'ny neny lalora valomanana be ny Tananarivo niaraka tamin'ny projet Tatom niaraka tamin'ny Zika no fandresana tamin'ny fitondrany Eradonary Mampianina fa tamin'izany fotoa zany de resa be ary nany fitondrana tamin'izany azy rehefa nanao an'io rehefa nanaiky nitron'ny Japonais hevitra hoe tsy de zany loatra mamaiky zao fa maninona tsy atsarainareo io lalana RN2 amin'izao fotoan'izao io sy ny resaka fanajariana ny tany eto Tananarivo zay ne le projet Tatom le Tatom ne Tananarivo Tomasina zay mifanalava azy ary ny tanàna Tananarivo no anisan'ny leader atao amin'ny zavatra io ny lalora valomanina ny leader tamin'ny zavatra io ary anisan'ny nametraka mihitsiny hoe tsy mahamaika ny fanaovana an'izany arabe mikodana zany fa ny fanatsarana ny RN2 zay mampitoy any Tananarivo Tomasina ny tokony atao dia
ny fijerenany atao hoe ny fanajariana an-tany fanatofana an-tany eto Antananarivo ny tsara atao irahana amin'ny Japonais dia ny Japonais moa de hoe tena marina mihitsy ny zany ary zay efa manao ny fanalebiazana ny fanitarana ny foto-drafitrasa momba ny porony Tomasina de aloha to miaraka am'izay le izy fa rehefa vita zay zavatra zay tsy mampaninona ny Japonais mihitsy nanao asa vaovao io fanaovana an'io arabe migodana zay ireny atao indrandrana atao werahera am'izao fotoana zao io fahitako an'io zavatra io ry Faniry io arabe migodana io de io hoe tsy malala lay lara-pahamehana zay ilainy vahoaka le fitondrana eto am'izao fotoana zao fa avarina amin'ny resaka werahera fotsiny raha asaiko misafidy Faniry raha ianao nasaina misafidy inona ny tianao atao betsaka sy hatsarana ary andaniana vola be ny resaka famokarana herinaratra eto Madagasikara ve sa io lalabe migodana io lalabe migodana io mi-autoroute de hoe tsy mandroso ny tanàna tsisy autoroute non tsy marina zany mety any orinany zay vao mety lany zany fa raha io ny herinaratra ny herinaratra famokarana herinaratra zay mampikaikaika ny vahoaka am'izao fotoana zao inona ny tena ilain'ny vahoaka le famokarana herinaratra de tadidio tsara fa betsaka ny asa ho ateraka zany famokarana herinaratra ary tsy misy délestage zany satria na orinasa vaventy na orinasa madinika ny any atokantrano ana hatramin'ny atao hoe artisan kely sy ny mpanao yaourt sy ny mpanao volo sy ndretrehitra zay atao hoe informel leto fa tena mamelona olona mampiasa ny herinaratra io daholo kanefa ny herinaratra eto Madagasikara dia tsy ampy fa azony ty jerevo ny fiainana am'izao fotoana zao ary jerevo mampitrotra amin'ny vahoaka am'izao fotoana zao inona fa tsy délestage dikan'izany zany dia ilay famokaran'le herinaratra any ny tokony hitodiany ny fanaovana foto-drafitrasa goavana fa sady mapedi-bola ho an'ny fanjakana no mamiasa amin'ny vahoaka no mandeha koa am'ilay fametrana ny fiadina amin'ny tsandrim-pahalemana satria mazava ny tanàna rehetrarehetra enatra ambany volohany rehefa ampy ny famokarana herinaratra eto amin'ny tany sy ny firenena fa ty autoroute ty zay olona mampiasa an'iny any ane no mahazo tombotsoa amin'io ary tsy indretrehitra ane no mampiasa an'io autoroute io e satria tadio tsara fa mbola misy péage aloha io ary ohatrinona ny vola ampidiriny io fa lay famokarana herinaratra ohatrinona ny vola ampidiriny ho an'ny fanjakana ohatrinona ny vola ampidiriny ho an'ny vahoaka ny olona miasa amin'io autoroute io olona ataoko hoe vitsy de fitsy ny tena mahazo asa amin'io fa maty am'ilay famokarana herinaratra be de be mamiasa olona be de be ohatrinona ny vola miditra na am'resaka fiska ho an'ny aloha amin'ny fanjakana zany na amin'ny vola ho an'ny tokantrano tsirairay ka eo zany io za hoe tsy fantary ty fanjakany ty mihitsy izany hoe priorité zany raha am'izao aloha avoaka malagasy de amin'ny famokarana herinaratra azo avozina zay ananantsika maro eto hybridation na avy amin'io renirano be de be io azo atao zany ary zany ny tokony ho priorité zany satria zany no ilain'ny vahoaka be de be ny asa omeny zany ny herinaratra azo avozina sy herinaratra azo amin'ny rano zany any amin'ny fiarahamonina fa raha ity lalabe migodany tya dia limité voafetra ny tombotsoa azo am'izany ary tsy priorité koa zany amiko satria zao raha ijery ny lalana meto Madagasikara ikongo 94 kilometra efa nasehoanareo teto amin'ny ainao manjery teto
navoakanareo teto amin'ny televizion teto efa navoaka an'ireo solombavam-bahoaka namana zay nirafolomarika ravalomanana nandeha nijery tany manahoana ny tany lalana tany maninona tsy reny aloha no atao atsaraina satria any efa fantatra fa misy vokatra tokony voaka any a misy kere any am'izao fotoana zao a maninona tsy zany aloha nijerena raha me voanao vola ihany fa tsy ty lalana sokafany tya izay tsy fantatra hoe nahoana hoe ho vita rovina fa tsy atrehana aloha ny olana am'izao fotoana zao tsy adalany ny japonais ho a nefa ndresahany io lalana io tam'izany fotoana zany fa tsy adalany ny japonais na ny roa mihevitra ny fluera journal mampianina tam'izany fotoana zany hoe tsy zany zao ny priorité fa ny priorité a dia ty RN2 ty satria amin'ny daholo a no mivoaka ny vokatra ny avy any Thomas nefa manao ty zay dia aloha no atsaraina ary tsy lafo le kohany tsy lafo le kohany fa ty zavatra ty 900 millions de dollars de eritrereto hoe mitenan'io 900 millions de dollars eritrereto hoe na zay raha solomavambokany tsy nahitan'izany hoe mba aiza moa ny appel d'offre international momban'io satria raha mifahafantarina an'izy io volatsika malagasy no misy tafiditra amin'izy io 20% de aiza de zany 20% zany a tsy maintsy misy appel d'offre international zany tonga de betraka fotsiny le izy ty ny égyptianina nazo an'tya de io izy io zany anie zavatra tsy izy daholo anie zany ataoko hoe tsy nany solombavam-boaka tokony tsy hodrano an'izany raha hoe teny ilaina io a tsy misy an'izany fa resaka hoe io ndray bezina mpitondra ndray io zay mifandehana io fampiasonana io zay de onaresaka hoe tsy malala fa hoe priorité mainty rano lalany mainty rano enjany zany député fa nandeha tam'izany efa niasa efa nanao opération vol de bœuf tany a 93-94 miala eto tsiro mandidy a mora femy be a mainty rano a ankavandra hatrany atamborano sy hatrany ambato mainty any hitako zany fa tena tany mahavokatra ny tany afaka iompiana tsara fa noho ny aratsy ny lalana dia manjaka ny tsy fandripahalemana ary tadio tsara fa any amin'ny toeran'itro iny misy any tsy mirolotsy be milagy izay mamokatra ny atao hoe menaka mavezatra am'izao fotoana zao ka ampiasany ny ao Atsirabe ao amin'ny kotana ao Atsirabe a entina mikarana herinaratra izay amidy ho an'ny jirama satria tsy ampy ny herinaratra vokany jirama anampiana ty ny jirama edina amin'ny délestage ty maninona tsy zany no atao aloha ka eto a raha rysitsiny raha tsy hita tany ny reo solomavasohoaka sasanyireo hoe inona moa nanaovana an'zamiko ny an'azy aty de revo ty tsisy pijery ary rehefa mba nanaitra ihany re solombavam-boaka reo hoe anao téléphérique anareo fa zay tompoko mba amboary ny lalana zako te dakoro am'zany a nanao mokondoha le fanjakany hoe tsisy raharahina an'zay teniny la fa ny anay ny autoroute nataonay dakoro am'zany mihitsiny a reo 152 millions d'euros io e raha ohatra raha hoe tsy atao téléphérique fa ozarainao fokotanina tanina rivo sa 90 fokotany dia manana miliara firy 13 miliara vola gasy ako mifokotany ry fanira afahana mamita manatsara ny fokotany tsy rairay avy any fa téléphérique zany a tsy mifokotany tsy ny district rehetra koa ane no deservevan'zany fa district telo fotsiny eto amin'ny eniny zay no mahazo tro am'le mahazo tombotsoa am'le téléphérique ary raha ny olona itangina an'zany ary a tsy ny olona rehetrrehetra koa no itangina an'zany fa zy olona manana 5 efatra arivo tsy aleoko mandeha tongotra de mba mitondra vary sy loka hoaniny ankizy zay 5 tangeniny ry ambony arivo fotsiny zany ka zany zavatra zany teneniko hoe tsy malala priorité tsy malala ela raha-pahamehana ho azy mihitsy ty fanjakany tya fa variana amy zavatra endratrendratra sy variana amy zavatra tsy tena ilain'ny vahoaka isan'andro lalany mainty rano maninona tsy amboarina nefa fandripahalemana am'zany zava-dozany e zany raha vito lala mainty rano io mahasporo ane mainty rano afaka mapiditra ny sy manao exportation sy importation ny zavatra ao aminy eo e fa tsy raha iny ny resaka fedena tsy fandripahalema maninona tsy amboarina io resaka lalana tsy vita io lalana ratsy eo ne tena mahatonga ny tsy fandripahalemana tena atao hoe mianaka am'izao fotoana zao e tena mirehatra mihitsy ny olana am'izao zao te maninona raha anao intervention azy ianao a de intervention tsy maintsy amin'ny lalan'ny angidy by atao hoe intervention aéroport teno andehananao mandeha makany iadena tsy fandripahalemana kanefa tady teo ianao firenena mandry ty
ny essence ampiasan'ireny angidiby ireny na ny essence ampiasanao am'ireny roplanina reny a ohatrinny na ny fotoana mbola andehanana amindre alana am'izany a lany fotoana eo araky ny fitenena hoe lany fotoana eo mpitsikina fotsiny ary manao ny ataony any dia tsy aleo ve manamboatra lalana mba samy afaka mivezivezy mivokatra any amin'ny zona enclavé rehetrarehetra any a petraka ny fandrimpalemana petraka tsara ny resaka fitaterana fa tena tsy misy raharaina zany de zay la zako hoe tsy mahafantatra nyity hoe priorité ty mihitsiny raisy koa ohatra ny lalany betroka maninona betroka RN13 maninona tsy atao mialo tapiny kalamaity mandrapatonga ny betroka 130 km fa de tenena fotsiny hoe RN13 a ambovombe sy Fort Dauphin iny ane goudron ane iny efa vitany teo aloha iny fa le mialo eo am'le tena route secondaire de tena misy gidragiza am'zao ary miteraka accident sy fitifirana eny an-dalana sy asa tsy fandrimpahalemana ty maninona tsy zany no atao fa ty rahabe migodany ty raha volalana amin'ny arabe migodany io ry faniry teneniko anao fa anaovana hoe famokana ny herinaratra ho an'ty Madagasikara ty sy anaovana anreto lalana zay efa misy am'izao fotoana zao a tsoatran'izao a ny fahorian'ny malagasy am'izao fotoana zao fa tsy mahalala n'izay atao hoe resaka priorité resaka hoe inona ny lara-pahamena inona ny tena tadiavy amin'ny vahoaka am'izao fotoana zao a de io no ataony ary za miteny aminao fa tia eto fa za 80 km hoe hovitany amin'ny 2023 zany de hitatsika eo hitatsika eo 80 km zany ataovy hoe 2023 de ataotsika hoe 365 jours miala 365 jours androany de 80 km ataovy kely ny calcul am'izany hoe mahavita 4 km isan'andro zany de fa firy zay ny andro lasa de 4 km isan'andro miaraka am'le goudron io de firy zay mivita de miaraka am'izay ko hoe fanorenana le vidiny tanyle olona nataonao koa tokony vita am'izany koa de ataovy kely de hitatsika eo fa dia izy eto moa samy mangataka amin'Andriamanitra samy ahita eto hoe io velona iny eto de ahita hoe ahoana marina fandehan'io fa eto a de misy miteny aminao a fa misy tsy ahitany lalany voany eto ary misy ho fato azy eo fotsiny satria maninona mame fampanantenana pokatin'ny vahoaka ka rehefa leo ny vahoaka de eo tsika mahita izy leo ny vahoaka de eo tsika mahita izy ka zay zany ny teneniko hoe tsy mahafantatra nyty lara-pahamehany ty mihitsiny a ny lara-pahamena zay tena ilain'ny vahoaka ny ty fitondrany ty arabe migodana zany a tsy hoan'ny vahoaka ray manontolo zany fa faritra kelikely mahazo an'izany fa ny ho anay ny fahitanay azy dia fanaovana herinaratra fampitomboana ny famokarana herinaratra amin'ny alalan'ny herinaratra azo avozina sy ny mirano no zany ny priorité iza moa tsy malala faniry fa any an-dafy any raha ohatra hoe tena mandeha tsara ny atao hoe ny fiara-miasa amin'ny hoe accord bilatéral am'ireo firenena matanjakiroa io raha masina eo ane ka azo avozina de lasa mame herinaratra efa misy an'izany any an-dafy any efa misy manao mihitsiny fa maninona tsy zany ny jerena ianao io jereo ina moa mahatonga lekere ao amin'ny sud-est ao Congo io somary hoe tsy na tsy idirany am'ty aza fa mety misy idirany any fa ina moa mahatonga an'io kereo le resaka FCE ane satria maninona le FCE miala any Fianarantsoa sy miala amin'ny Manakara dia mandalo atya Tolongona à 42 km miala ny fanadina zany hoe onelanela ny fanadina sy Kongo de io ano mamatsy amin'ny olona amin'iny zany disaka misy alta de amin'iny mivezivezen'ny vokatra rehetrarehetra zany a na ny approvisionnement avy amin'ny Fianarantsoa de eo miala ny approvisionnement avy amin'ny Manakara de eo miala dia mitapany avaratra makatia onelanela ny fanadina sy Tolongona dia eo tapany atsimo de eo ohatrinona ny vidiny 1 kilao am'izany fitaterana zany 500 1 kilao ny entana fa am'izao fotoana zao ohatrinona 900 de eto am'izany hoe miakatra ohatrinona zany ny vidiny vary tonga any am'izany ikongo zany
de miakatra ohatrinona mividy siramamy kanefa rehefa mandeha io a UFC io zay efa firy volana tsy men'ireo karamo kanefa efa niaiky any reto hoe la machine tsisy frein entiny teto ka ny problème de zao hoe zao no tena fandehany le train tokony loha machine tena tokony ho izy nampiakarina te Tananarivo a de loha machine tsy izy nalefa nakany a Fianaratsoa zany hoe le loha machine tena tokony ho an'le FCE zany zay tao Tomasina de zay tokony nalefa sambo de nalefa direct tany Manakara tsy nalefa tany aloha fa araky ny fitenin'ny prime ministre Roudefsa hoe nivereverezy indreo lozy teto zay vereverena tamin'ny loha machine tsy izy frein nalefa nakany nandalo teto Antananarivo de nalefa nakany Fianaratsoa fa le loha machine tena tokony ho izy zay mpandehan'io a navela eto zay ne io de zany zavatra zany ve de tsy ho hita hoe tena ty lalambe ty ane tena mahatonga ny ololato afaka mamoaka vokatra akondro afaka mampiditra ny sakafo mampihena ny vidin-javatra fa le vidin-javatra lafo be tsy misy mampitondra azy any zay ne mahatonga ny okireo tsy zany ve priorité fa ty anesaka rahabe migodany ty ka izay zany hoe oeraoera mibetsaka tena hoe fitondrana tsy vonona ny tena amahany olo amin'ny vahoaka fa fitondrana isehoseho eto masin'ny vahoaka iseho fotsiny hoe zao ny fitondrana antya zay izy fitondrana tsy amahany olo amin'ny vahoaka fa fitondrana zay tena hoe mampihina tsy fihinany vahoaka raha fitondrana ty am'izao fotoan'izao raha ny zavatra mandeha am'izao fotoan'izao dia zany ny zava-misy rehefa raha misy koa lalana tena mampikakaiky amin'ny besin'ny maro député Ramboasalama de ary efa nanaovana tefam-panantenana ny hoe amboary mora manganosy be anala tena ny teny mihitsiny izy hoe tsy mendrika an'izao ny tia nosy be anala fa dia ho amboaritsika izy am'izao fotoan'izao manoro marolamy de hoe fa amboarinany io zany manoro marolamy fa de hitatsika eo hoe ao n'izy rehefa vita fa raha amy zavatra mitranga am'izao fotoan'izao dia tena betsaka ao le zavatra fampanantenana fa tsisy ininona vita ary tsy tena mipetraka le hoe inona ny tena lara-pahamehana am'ty fitondrana ty fa de varina amin'ny atahoata fotsiny ary atao hoe manao promesse d'ivogne vava mibetsaka fa tsisy ininona vita ngeza be natao fa raha tena hoe zavatra mipaka any amin'ny fiainan'ny vahoaka dia tsy misy soa ihany fa misy atsika mpanohatra miteny an'za zavatra zany ary soa ihany fa misy any solombavam-bahoaka mpanohatra sy ireo solombavam-bahoaka namany tena zay tena mahafantatra tsara ny tena fiainana any am-fotony any fa de solombavam-bahoaka fotsy manao an'le hoe sy makasitraka sy nanareo midera sy makasitraka makatelina sy indretrera fa tena mijery ny fiainam-bahoaka soa ihany fa misy an'zany solombavam-bahoaka zany miteny ka afaka mampatsiahy ary manao ny asany amin'ny mampanohatra azy asy amany hoe tena misolo vaika any akalana misolo vava mivoaka marina afitondrana fitenenina zavatra tsy misy any amin'ny distrika tsirairay avy any eny ary mandroso moa ny fitorantsika ny matosolo mamoaka aloha iresaka kely tsika satria efa akaiky le fotoana hamaraparanana n'lay fanavozana tanteraka ny lisitry mifidy misy antony sy dikany lehibe isika eto amin'ny fandanana miantso an'izany miteny amintsika mampita vaovao amintsika satria ny antony dia amin'ny faharaiky amin'ny 30 volana Desambra no mifarana indray aloha zany ka hanaovana zany zay fifampiresahana amintsika satria apetraka ho zava-dehibe ny ady zay atrehantsika izao indrindraindrindra ny ady mazava amin'ny fifidianana zay ara-demokratika izany kanefa le napetratsika foana hoe madio azo antoka ary okeny rehetra tsika mbola miady an'izay madio azo antoka ekeny rehetra izay ary mbola manao ny ezaka rehetrarehetra mifampiresaka amin'ny volony raisam-pirenena manao ihany koa ny fahazom-baovao rehetra any amin'ny fokontany commune ny distrika samihafa any hoe ahoana ny tena fomba fandroatanana ianarina voasoratra ara-dalàna ve sa mbola misy mipaikady samihafa misy manoratra fa tsy manome an'le sosiny tsy normal zany satria rehefa manoratra de tokony ifanaraka amin'iny soratra atao amin'ny mpifidy iny lay sosiny zany lay taratasy zay tokony omena an'lay mpifidy zay ny soratana anarana zany
ka tsara ihany mananotranotrano liavatra satria na ny filomarika Ravalomanana aza tamin'ny sabotsy teny amin'ny distrika Navaratrano teny Alasorateny de mbola nanamafy tsara mahazava-dehibe aloha hoe na hoe lana hoaingana hiatrika fifidianantsika fa rehefa dinihana ny zava-misy am'izao fotoana zao lay fanjakana mihitsy no matahotra fifidianana ary efa fiotsahan'lay hoe code de popularité le izy député Rambosalama Emilien satria tena rany zavatra nitranga tamin'ny sabotsy teo teny talata volonondro de hoe any talata ny volonondro ny zavatra otokanana olona ria pasapito ny toma ny fiarakodia any talata ny volonondro ny zavatra otokanana olona tia Tsimondrano ny toma ny fiarakodia zany ny zava-nisy avany akazo be manjakandrina fa inona ary ty mbo normal ve reto olo reto député Rambosalama Emilien marina mihitsy zany faniry ary marina mihitsy ny tenin'ny filomarika Ravalomanana ary zay filo visionnaire ary manana atao hoe traikefa amin'ny fitantanana ny firenena ary marina mihitsy ny teniny hoe na ela na hoaingana de tsy maintsy ifidy isika ary zany fifidianana zany dia tsy maintsy atao anatin'ny lalao madio ary izany fifidianana zany no hoetsika ato amin'ny atokotiko Madagasikara sy mpiaradia aminy ifidianatsika zay olona hitatsika tokony hanavitra n'izao firenena zao ary amin'ny alalan'izany fifidianana zany no itenenana eto hoe tsy maintsy soratra anarana ao anatin'ny listriny mpifidy isika ato amin'ny atokotiko Madagasikara indrindraindrindra ny ato amin'ny boribory tamy faefatra izay circonscription an'ny solomavam-boaka député Rambosalama moa zany ka itenenana eto ao anatin'ny fifidianana madio ao anatin'ny fahitana ny anarantsika ao anatin'io listro no afahantsika mametraka indray mifahatokisana ny amin'ny filohantsika anavitra n'ity fireneny ity fa raha tsy ao anatin'io listro mpifidy io isika dia tsy afaky ny anao izany asory ao anatin'ny eritreritra le hoe kary zareo anefa miteny hoe zay no lany eo tsy misy an'izany fa rehefa tsy ao anatin'ny lisitra ianao de tsy afaka ny fidy ny dikan'izany tsy maintsy misoratra ao anaty lisitra itsika mba afahantsika mifidy mba afahantsika miala mandevona impito any impito lavitra olany ambanin'ny tany any izao faorina mahazo atsika izao ka ametrahantsika indray ilay filohantsika izay fantatsika fa afaka manavitra atsika eo amin'ny fitantanana ny tany sy mifanjakana ka tiako tenenina zany dia rehefa tsy misoratra ao anatin'ny listry ny fifidianana ianao dia mamevana ny ady vaozy izy nareo fa izy dolo ny fidy eo dia malalaka be ny lalana tongavany ampitombindray ny fahorintsika zay feraha malala am'izao fotoana zao fa rehefa ao anatin'ny listry mifidy isika dia afaka mipahana zany arabe mikodanan'ireo zany arabe mikodana tsy mandeha am'izay izy fa afaka mametraka ilay atao hoe ty ny lara-pahamena aminay ty no hitanay fa mety afaka amahany olona malagasy dia ny fametrahantsika ny amin'ny alalany fifidianana izay filohantsika filohan'ny antoko eo amin'ny fitondrana ny tany sy mifanjakana zany ka eto zany de fa miteny teneny daholo ny oatrano rehetra jerena daholo ny oatrano rehetra rehefa vita ny oatrano de jerena ny any amin'ny namana mandelina amin'ny tokantrano manodidina atsika any be fa efa ao anaty lisitra ve rehefa vita zay de jerena ny eo amin'ny association reny mpiaradia amitsika rehetra reny mpanohana reny hoe efa daholo ve tsika menakavy fa sao tsy ao
dia maharaky ny tegniko teo hoe mahame ny arabe mikodana hitondra antsika any am'fahoriana ho an'ireo adversaire atsika mahame ny laka ndreo ady va am'resaka fividianana ka mino a isika eto amy boribory tamy faefatra izay manaraky izao fandarany zao isa tokatrano ny any amin'ny fokotimy marehetra any ny any amin'ny association rehetrarehetra any dia araky ny vaovao azo farany dia atao hoe mbola hiembotra indray ny fanatanterahana n'lay lista reo ty fa tsy le 30 hoe mbola hiembotra kely raha araky ny fitendreo atao seni ka tsy nahazo killa ka zay indrindra dia ararotsy ny zavatra zany afa ararotina ao anatin'ny ara-dalàna tsara mihitsy zany hoe araky ny teny ny faniry tao rehefa mameno an'le taratasy lay misy ny atao hoe état civil anao ianao a de misy an'lay taratasy anaky telo iny de misy tokony hoany aminao izy de takio mba hahafahanao mijery rehefa petraky ery amin'ny fokotany listy mifidy hoe za misoratra tiany taratasy aiza izato ny anarako rehefa tsy eo a afaka mitaky ianao ary ataotsika angalatsika anjombona mihitsiny zay zavatra tsy mety eo a mba isin'ny fanoratana ao anatin'ny listy mifidy a mba ao anatin'ny lista fividianana madio sy eken'ny rehetra ary ataon'ny rehetra zany fividianana zany tadio a fa ao anatin'io listy mifidy io fanoratanao ny anaranao a nafahana mametraka indray a ny fanantenana sy ny fanavotana ty Madagasikara tsia fa raha izao zavatra zao tsy ao ianao a dia mamevahana izay olona mampijaly anao am'izao fotoana zao a amin'ny resaky fividianana ka adiditsika zany adiditsika manavitra nyty fireneny ty ary mifanavotana ny firenena de amin'ny lalan'ny fividianana fametrahana zay filohantsika ato amin'ny atokotsika hitatana an'izany fireneny zany a de tsy zany fa ny filomarika raha valomanana zay angama faniry fanetanana tsotra ary atao hoe tsy atao lava resaka fa tonga de mahitsy ohatran'izay a mba tena ho tonga any atsofovahoaka fa hoe zay lay toromarika zany ary somary injakenjana ny any eny any miteny ny antony de zao zay toromarika homenanareo eto a de ataovy ohatran'ny baiko tsy maintsy ho tanterahana mihitsy satria tsy maintsy ataotsika zay hidiratsika ao amin'ny listy mifidy a mba afahatsika manarina indray ty fireneny tya amin'ny alalany atoko tiako Madagasikara tamin'ny voalohany volana oktobra 2024 teo no niainga ity refonte ity izy ty moa zany de efa nampanahy be sy ny maro ihany fomba hitondrana azy fa saikitsy anao le fitondram-panjakana de rehefa nitaky teo nrehetrarehetra ataovy io de mba niteniteny kely teo ihany le sony fa natao le izy fa natao amin'ny fomba n'le fitondram-panjakana ary natao am'le hoe malaina le atrika an'le izy de taty amin'ny faraparan'ny volana ataotsika hoe faraparan'ny volana oktobra niditra novambra tany mbola malaindaina mifidy zara fa nisy ray tapitrisa no voasoratra anarana tao anatin'le refonte fa hatramin'ny faran'ny volana novambra teo zany a dia lay 5 tapitrisa no mahery kely no efa nisoratra anarana ka raha ohatra ka le 5 tapitrisa voasoratra anarana zany hatramin'ny faran'ny volana novambra teo deputera Amboasalama ho tapitra raiky amin'ny 30 volana desambra le izy ny seni miteny hoe mahavelom-bolo asa moa ohatry ny ahoana le kajantrareo satria 3 tapitrisa nge no nambaranareo ho kajina ho ampidirina ao anatin'le lisy mpividiana ary zay io mampiketriketrika ny lohanareo azay angadina hatrany amin'ilay hoe kopia fahobe kara-panondro fahobe sy ny sisy io de tsika zany mahita hoe raha hatramin'ny faraiky amin'ny 30 volana desambra mba ho tody ve ho azo ve le 30 tapitrisa de zay angamba no anton'le mahatonga le fizaram-baovao samy hafa ty ambadika indray deputera ambony amin'ny hoe hoitarina le izy ka reto olo reto ara moko manisa olo tsotra ara moa tsy haina anatin'le tosika fameno
manisa olo-tsotra tsy haino anatin'le komity loharano nasaina le fonctionnaire nidina isa-pokotany na nisa vahoaka satria tsy isy asa tao anatin'ny covid-19 manisa olo-tsotra tsy hay amin'ny alalan'ny digitalisation ana mpianatra ministera amin'ny posta manao an'izany manisa mpiasa-pandrakana mpisotro ronono tsy hay de miketriketrika anao an'ity resaka carte biométrique ty manisy pisonombo tsy hay ka ahoana ny aizany retolo reto anisa mpifidy ho 13 tapitrisa ho tafiditra ao anatin'izany lisy mpifidianana zany satria efa diso fantatra de raha nyteny deputeram-boasalama teo satria resaka taremarika zany moa zany de tsisy hainy retolo reto taremarika arabola hiditra anaty posy ny hainy fa raha ohatra ka taremarika amin'ny lafin'ny fiainan'ny firenena tsy hainy de miverina tamin'le resaka autoroute kely manao matsiromanitra deputeram-boasalama ny amin'ny hoe 80 kilometra ezahanao vita hatramin'ny faran'ny taona zany hoe 31 décembre 2023 zany de eto sika zany mba manisy de kajitsika zany tsy kajina tsony reto fa mbola manao kely mitrongo tambarin'olona nataony zany nge fa mbola ho avy ijoro vavolombelona ny avany talata ny volon'ondry fa fahasorenana fanozonana nataon'le vahoaka satria tena rava sy potika mihitsiny zavatra tambary avy naketsa olona mieritreritra hanao projet ho an'le lalana ho an'lay taniny tonga ny orana ary ao anatin'ny orana mihitsy zay tokony amkarana no hitsahan'le fanjakana miaraka amin'ny egyptianina le izy de le hoe tsy nahazotrano tsy nahazotrano fa mbola ho avy moa zareo de raha kajikajitsika zany le izy hoe 80 000 fois 1000 mètres satria zay zany no ataontsika hoe kilometatra ray de 80 000 mètres de divisentsika 365 jours de ahoana na avy tan'le fanjakana deputeram-boasalama hoe 220 mètres isan'andro zany hoe terrassement plus goudron zany zay mihitsy le izy de tena mahazo an'le 2x2 an'le lalana zany amin'ny andany sy ny ankilany amin'ilay autoroute tena le izy zany le eritreritra be da be fa le oza BODY tena tsy maraka an'izany le fanjakana ao anatin'le 400 mètres zany satria le autoroute any aller sy retour avy any Tsinanana de misy avy aty andrefany donc raha mbola zay calculanao zay mbola 200 mètres anilany fotsiny fa le anankiray zany hoe 400 mètres isan'andro zany tsy maintsy ho vita de atsara kilometra zany de va voapetraka daholo ny rehetrarehetra raha jiaby sy ny rehetrarehetra le tena lalana hoe tena lalana miaraka le fini miaraka amin'ny hoe ty ny station de péage raha zany sy ny rehetrarehetra tena fonctionnel zany opérationnel hitatsika eo izy jamba izy tena izy ty zany de zay le tsika ary malagasy aza vereverezondrozy araka ny tenin'ny député teo nindrana fitenina olona avy any namana mafinaritra avy any Atsimo izy fa aza vereverezondrozy fa reto olo reto de olona mandeha fotsiny amina lalana hoe jojorombona tsisy jiro tsisy katadiopy reto tsisy an'izany reo olo reo fa tena endrika fampiasonana ny zavatra eritrereton'ireo olo reo atao de ny amarana antsika azy satria farana ny fandarina de tsotra be ny zavatra nyteneniny Filomary Karavalomanina manana fasahina ary aoka tsy anaiky lembenana itsony isika eo anatrehan'ny zava-misy rehetrarehetra fa tsy rariny zao satria tena efa lavo efa menjery amin'ny tany lay vahoaka malagasy za moa gagabe deputeram-boasalama rehefa naheno an'le olona miteny hoe rehefa manam-pinoana de tsisy zay tsy vita amin'ny finoana fa nga io vita amin'ny vava fotsiny fa tsy arahana azy ka nagaga antsika de ohatran'izao reny est impossible ozy zareo zay avec la foi de gagitsika ay ve reto olo reto manko nanadroadro amin'ny Filomary Karavalomanana ny am'le hoe aza matahotra amin'ny fotsiny ihany ay zany hainy ihany mampiasa an'le finoana rehefa may ambondrona mba aza mba manao copie-coller sy plazy ohatrin'io hoe président Marc Karavalomanana zao miteny hoe never give up n'abandonne jamais de izy ka mieritreritra reto olo reto hoe tsisy zavatra zay trotanteraka rehefa miaraka amin'ny finoana ay ve tsapanareo ihany le izy fa tena rehefa miaraka amin'ny finoana fa io koa loha tsy mitovy ny tena kristianina sy mody miresaka kely andalany ao anatin'le izy aloha zavatsara sy hoe mandraindray ao anatin'izany fa nen'le olona tena anaty raha ary tena nanam-pinoana de ny teny tamin'ny vahoaka hoe anao lala antsika moahana vokatra
de ozy indray fanadroadrona nongam-panjakana hoe lalana nga azo anina kanjoka le lalana fototra natao ny filomarika Ravalomanina natao sokla iverenina akana fahefanandray 2023-24 diputera Amboasalama sady amarana azy tsika ya zavatra anankiroa zany netiko amarana anazy fanira tsy ho tonga am'izao olana araky ny fanisanany mpifidy izao isika raha ohatra ka mba niaino sy nandray atao hoe ireo toromarika izay efa napetrakitsika efa nomena ny avy aty ampanoratra ny sioni izany hoe izay toromarika sy instruction rehetra ka nomena zany de tokony mba narana de ny rahana dinika hoana ny atongavana am'le izy fa problemandreo matsy dia izay lay sioni tsy manana n'lay atao hoe autonomie zay le sioni miakindoha amin'ny fanjakana miakindoha amindreo mpame vola azy miakindoha amindreo mpampiasa azy fa tsy tena mipetraka am'izay hoe indépendant zay de io nataony dia io miteny hoe hitarina indray ty efa tsy tratra le izy fa raha ohatra ka ny raha nankondoha ary tena nampidirina hatramin'ny voalohany ny avy aty amin'ny mpanotra ka mba noraisina izay hoe zao ne mba tolo-kevitra avy aty aminay zao no tokony anaovany ty tokony tsy ohatran'izao iny zany dia efa anatra lehibe no an'io sioni io ary tompona ndraikitra izy amin'ny zavatra mety trangeto anaovana an'io listy mpifidy io satria tady io tsara fa listy mpifidy zany no ain-dehibe ny fifidianana sy ain-dehibe amin'ny firenena ray mantolo satria amin'ny alalan'ny fifidianana no anendren'ny vahoaka izay olona tokony tatana ny tany sy ny fanjakana mandritry ny fotoana voafetra mandritry ny mandat ny zavatra faharoa de zao ho atsika tokotiako Madagasikara tsy maintsy eo anaty lisitra tika ary tsy ho voafitakireto itsony amin'ny fifidianana zay ho avy eo ary tsy ho tratran'ireo tsony isika rehefa ao anaty lisitra ka afaky hidrikina hoe tsy marina io valim-pifidianana io tratrantsika tamin'ny fifidianana filoham-pirenena tamin'ny 2018 nanaiky satria nanaiky ny filomarika Ravalomanina amina antoko discipliné atsika amin'ny mpanaja ny lalàna azy de manaiky hoe efa zay ny lalàna navoaka ny RCC eny aza fa manaiky izay nanaiky kandra hoe tateorina fitaka be vava efa nanaiky fa tsy afaka miverina tsony aya nisy an'ity doublon ty nanaiky isika nisy solombavam-boaka lany misy solombavam-boaka tokony ho lany fa tsy lany maninona noho ny tsy fahatombanana atao amin'ny fifidianana karakarainy ny sioni tao aloha ihany voalohany sy faharoa tsika tratrany fa eto am'ty 2023 ty sy 2024 tsy misy anaiky tsony eo fa eo tsika mahita izy tiako tenenina zany de zao mba hatongavana am'izay fa antoko manana ny heriny ty antoko tiako Madagasikara ty sy mipiaradia aminy de tokony tsy maintsy isoratra ao anatin'ny listy mifidy itsika rehetra zay mafeno zay maheno an'izao fandaran'izao sy manaraka amin'ny zao fandaran'izao amin'ny ainao aman-jery mba tsy atratraran'ireo atsika itsony amin'ny 2023 sy 2024 efa raha malala inona ny zava-misy am'izao fotoana zao hoe efa makaiza fitsokan'ny rivotra am'izao fotoana zao am'izao reo zavatra ny iaina vaoaka am'izao malagasy zao de zay ny tenenako hoe tsy manaiky tsony isika fa tsy maintsy misoratra ao anatin'ny lista mba tsy ho zaotsony ny fiainatsika amin'ny 2023 fa fiainana vaovao tena mba ao anatin'ny atao hoe tsy mendrika amin'ny malagasy ny misy azy am'izao fotoana zao fa ataona fa sendran'izay mpitondra tsy mahafantatra zay lay tena tsy mahatsapa ny faorin'ny malagasy fa tsy afa-tsy ny opposiny ihany sy ny manodidina azy ihany de zay ny teneniko hoe tsy maintsy misoratra
ao anaty listy mifidy ny antoko tiako Madagasikara rehetra zay olona ao anatin'ny antoko mpikambanao sy ny olona mpiarady aminy mba tsy ho voandreo tsontsika voalohantsika voany faharoantsika voany fa adalitsika raha mbola voany fahatelony dika zay tsy azo soratra anatin'ny listra zay angambany faniriny toromarotro mena ary somary enjakendany any miteny satria tena maro zany ka za atao hoe tsy baiko miaramila akory fa mahetohatra zay hoe mafy mihitsy le fitenena mba tena ho fantatra avoaka hoe tena hoe mafy le fahoriana ary ny aindehibe amin'ny fifidianana ny aindehibe amin'ny fiaina firenena dio listy mividy io satria amin'ny lalan'io no ametrahana ny volomarika rahavalomanana ao amin'ny fitantanana ny tany sy mivanjakana zay zany ny androany faniry fa dia mbola mangataka amin'Andriamanitra indray ny fahasalamana ary mba zay teny rehetra navoaka teto mba tena hoeno ty fotoana fanjakany ty ary exigena aminy zany satria solomavam-boaka no miteny etaeta mivoaka no entin'ina dia mirary fahasalamana ao antsika rehetra zany mba ho tratrany amin'ny herinandroany indray ahafahana mitondra ny vaovao sy ny toromarika tokony mena antsika rehetrarehetra amin'ny ty herinandro ty izay raha fa dia manao veloma madindinika sy masina fahatopatena dia misaotra faniry tamin'ny fiarahana teto androany ity no desera omena antsika zany satria raha ny fanadihadiana ataon'ny banque mondiale aminatiny rehefa farany taona etr'izao de misy ny atao hoe bilan eny anivon'ny orinasa de ohatran'izao ny fahitan'ny banque mondiale ny zava-misy eto Madagasikara novantsika desera de samy isaitsaintsika ozy izy crise économique à Madagascar un niveau record ozy izy de pauvreté évoqué par la banque mondiale zany hoe ny crise ara-toe-karena eto Madagasikara zany dia misy ndray zany ny record na ny fahitana ny lafin'ny fantrana zay tsapa sy hita ny teo anivon'ny banque mondiale de misy gazety piseho isan'andro iray ihany koa ny laza ny zava-misy iainana ty Madagasikara rehefa nanao fanadihadiana de ty titre ty fotsiny vakitsika mahatonga an'izy hoe les malgaches estiment que leur niveau de vie se dégrade mimiena andro amanalina ny fiainan'ny malagasy zany hoe memahantra andro amanalina ny fiainan'ny malagasy tsy gazety eto Madagasikara ty gazety navoakontsika ty fa gazety any ivelany de io nambarany io les malgaches ozy izy non pas le moral tena tsisy hery tsisy saina ntsony le malagasy etsehana zava-misy c'est ce qui ressort d'une enquête à grande échelle menée nataony teo anivon'ny réseau de recherche panafricain Afrobaromètre la majorité des habitants de Madagascar estiment que leurs conditions de vie empirent année après année mais ratsy andro amanalina mihoatran'izay niainana ny fiainan'ny malagasy am'izao fotoana zao ka io anjaranao sisa ary malagasy no tonga saina fa manao ny ezaka moa zay mba hahafahantsika tonga saina fa zao mila miatrika mila mijoro mila sa mila vonina de ataovy anatin'ny listra ny mpifidy ny anarantsika rehetra de teneniny ao akaikinao averimberiko foana zay araky ny avatry ny pasitera any am-piangonany hoe teneniny ao akaikinao de teneniny ao akaikinao anoratra ny anarany ao anaty listra mifidy naiza naiza izy vao marehany ty fandarany ty sika rehetrarehetra zay ny toromarika zay de mila fasahina mila fijoroana fa ho avytsika tsy anaiky lembenana de makasitraka ny namana faly sy mbola atao amin'ny lafin'ny teknika atao sika mpijery mpanaraka ialana tsiny fahatapatapahana indrindrindra tamin'ny FB fa mbola ao anatin'ny fanarena antsika moa zany amin'ny lamy mara teknika de misaotra ihany koa ny deputera Mbosalama Emilien misaotra ihany koa ny namana Rina Rabe Mananjara de rapitso indray tompoklasy tompoko vavy